Ny tantara eto amin'ny RDB. Tantara nosoratan'i Maminiaina. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Rafindolo. Ireo hanome aina ny tantara, i Olsiliva, miaraka amin'i Faly sy Rakoto. Tovo Razanamamonjy sy Bruno Rakotomalala no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa. Matory mandrakizay an! Tena tsy foko mihitsy lesy izy iny e! Saingy nandao ahy tsy fidiny noho iny lozam-pifamoivoizana iny e! Zao lesy ry Mika, mba amboary amin'izay ny sain'lah. Ny efa maty ange lesy tsy hiverina intsony e! Ny fiainana ho avy no tokony ho banjinin'lah amin'izay fa tsy hiondrika lava ao anaty fahoriana toy izao foana ve lesy e! Ka mafy ange lesy ry Jaona izao mahazo ahy izao e! Eny e, fantatro fa mafy. Nilaozan'olon-tiana izany ve moa sady lasa tsy antenaina hiverina intsony fa izao lesy e, ny saina no hatanjahana. Aiza ialahy no hilofika lava toy izao fa tsy tsy hitraka mihitsy izany lah. Ohatran'ny tsy ho haiko lesy izany hanadino azy izany e. Hum. Izy anie no efa nametrahako ny foko sy ny fitiavako rehetra e. Dia ho vitako ary ve ny hamafa an'izany ao anatin'ny fotoana fohy? Oh lesy ry Mika. Ka na hisaona azy mandra-pahafatin'ny laza ange ialahy tsy hampiverina ny efa maty intsony izany e! Avelao ny maty ho any amin'ny toeran'ny maty, fa ny velona kosa tokony hanohy ny fiainany ka! Sady izao lesy ry Mika, mety hampijaly azy any amin'izay misy azy koa ange lesy raha ohatra ka hametrahany alahelo be loatra toy izao foana izy e! Marina e! Ka inona ary no ataoko e? Hum. Tsy mety afaka ao an-tsaiko mihitsy ange ny fahatsiarovana azy e! Hum. Mitsangàna lesy dia andao handeha. Ny ho avy amin'izay no kobanjin'lah fa efa betsaka ange izay ranomaso narotsaka teto izay lesy e! Hibanjina ny ho avy tsy eo anilan'i Anita ve? Ah, an ka. Tsy vitako kosa aloha izany e. Vita foana lesy rehefa atao ah. Elah mihitsy angamba no tsy hanao ka. Mba manandrana ihany lesy fa tsy mety ah. Nahoana moa no hety e? Elah tsy mijanona fa mandeha lava aty amin'ny fasana aty foana. Zany ve lesy tsy vao mainka manampy trosaka ny fahoriana ry Mika a? Ka tsy hitako nge lesy izay ataoko e. Tena tsy afaka andro mihitsy aho tanàna ao. Mitamberina ao an-tsaiko foana ny lalao sy ny zavatra rehetra niarahanay hatramin'izay. Ka rehefa mandeha aty nefa ialahy dia ahoana ka? Mba afakafaka ny alahelo sa vao mainka aretim-po aza no azoko a? Angaha izany moa hita intsony lesy e? Mila ho safotry ny alahelo aho re eto indraindray. Dia mba miala kely avy eo e. Tanindrazana izany? Izany ve letsy ny aretim-po efa mananontanona an'lah? Dia mbola ho tohizina ihany ny fandehanana aty. Aa, andao ialahy eto ka. Any an-tanàna indray mitady hevitra. Andao lesy e. Nomena! Nomena! Hay ve kala adina e! Mandrosoa akia! Ia fa inona foana akia no ataon-dry ato an-trano ato a? Ia! Ny ankizivavy rehetra izao aiza no tsy efa tongany? Mianatra aho akia! Mianatra ve akia dia karatra filalaovana isan-karazany toy izao no eo anoloan-dry? Eny e! Ka ireo karatra ireo mihitsy ange no ianarako eto e! An? Izany e! Fa fianarana ahoana koa akia izany a? Mba te hamantatra ny hoaviko aho akia dia mijery amin'ireto karatra ireto a! Hay moa hianatra ho mpimasy izany? Angaha akia raha manao an'itony dia tsy maintsy ho mpimasy izay a! Hita fa izany ko! Fantatr'i Ndry angaha izao izay hery miasa ao anatin'io ka? An? Aiza moa akia no ahafantarako an'izany fa ataoko izy aloha e! Dia inona anefa izao no hitan-dry eo amin'izao e? An? Mba hitan-dry ve hoe ho avy aty amin-dry aho izao? An? Ie, hitako hoe hisy olona ho avy eo fa tsy fantatro kosa hoe iza izy na iza e. Hay! Tsy milaza anaran'olona ange ity e. Fa fantatry ndry kosa ve hoe lahy sa vavy ary e? Raha izay indray aloha dia fantatro e. An ndray? Vehivavy fotsiny no voalazany fa ho avy eo. Ie. Ndry ity koa ity dia mba mampiresaka ka. Ndry? Mahita eo ndry dia mody milaza an'izany f'inona koa ny zava-marina. Zava-marina ange akia izany e. Tsy matoky an-dry? Sarotra inoana ihany akia izany a. Fomba ahoana moa no ahafantaran-dry avy amin'ny alalan'io karatra io an'izany ka? Olona efa nahazo fanomezam-pahasoavana manokana avy amin'ny herin-javatra anankiray ange vao mahavita mampiteny an'ireny e! Ah, Sa ndry efa nahazo an'izany? Ah, tsy mahazo an'izany aho fa tsy hitan-dry angaha ireto boky ianarako azy ireto ireto? Hitan-dry ireto? Ah, mhm. Dia mba hanao ahoana ary hono ny hoavin-dry raha araka ny voalazan'io e? Ah, Tsara ka! Zany a! Ie, ahita asa azoko ivelomana tsara hono aho rehefa vita ny fianarako a. Dia azo vady mifanentana amiko tsara koa. Journaliste moa no ataon-dry? Ie. Fa inona aloha no antony hanadihadian-dry an'izany rehetra izany e? Mba te hianatra koa angaha ndry? Ny hianatra an'io aloha tsy mahamaika ahy e. Fa ny fahaizan-dry azy no tiako ho hita. Ka azafady hoe ki, mba jereo hoe mety hahita vady mifanentana tsara amiko ve aho? Andraso ary e. Ah, izao no hitako ato a. Hahita tovolahy hitia an-dry a. Zany? Nefa mbola tsy maintsy manao ezaka ngeza be mihitsy vao mety hitombina tsara ny fifankatiavanareo. Ahoana koa ity zany a? Zany koa ve dia tsy mazava amin-dry e. Hisy tovolahy hitovy fitia amin-dry a. Mety dia tonga dia ho tian-dry izy io. Zany? Izy koa mety ho toy izany amin-dry. Tsy hilamina mihitsy anefa izany fifankatiavanareo izany raha tsy manao ezaka mafy ndry e. Ka ezaka mafy ohatran'ny inona aloha izany e, ha? Asa! Manao izay handresen-dahatra azy ohatra, na manambitamby azy, tsy fantatra e. Fa ny tena izy dia mila ezaka avy amin-dry izany vao mety hilamina io fifankatiavana io e. Ka tsy maintsy hoe za ve aloha no manao an'ilay ezaka e? Ie, tsy maintsy indry. Fa raha izy no andrasan-dry dia ho rava maina ilay fitiavana. Zany kosa ve ki tsisy kidy mila voatsiarina indry. Ohatra? Ny vehivavy indray ve ny andeha andrasana hanao ezaka fa izy izany hanao inona fotsiny ka? Asa! Fa zay aloha no vitan-dry ka saintsaino tsara e! Eny e! Misy ho dinidinihina aloha izany fa aleo iaraha-mijery eo e! Mbola mandeha any amin'ny fasana any angaha ialahy ty ry Mika? Jereo anie ity endrika lahy fa malomaloka lava toy izao io e. Izany hoe herinandro aho izay no tsy tany fa vao androany indray aho nitsidika tany lesy a. Elah ty dia mafy loha tsy azo tenenina mihitsy ka. Tsy hitondra soa ho an'lah ange ity ny fandehanana any fa mety ho aretina aza no azon'lah any e, marina e. Ka ohatran'ny misy hery mitarika ho an'izany foana ange letsy e. Inona koa no hery mitarika eo fe lah mihitsy no te ho any. Eh, tsy amin'lah tokoa mantsy no mahazo ahy ka hain'lah ery ny miteny e. Azao lesy ry Mika, mba maro ihany lesy ny olona maty olon-tiana. Maty vady mihitsy aza fa tsy manao ohatran'lah zao an. Ho lasa adala ihany lah amin'ny farany raha mbola ataon'lah foana zao, tena marina ange zany e. Ka dia ze fandehanako mamangy ny fasan'ny olon-tiako ve lesy no hahalasa adala ahy? Rehefa miasa saina lava amin'izany ve lesy tsy ho lasa adala? Indrindra moa fa tsy olombelona no ifaneraseran'lah fa any amin'ny maty indray. Tsy mitovy saina intsony ange lty ny maty sy ny velona e. Fony fahavelona izy an, ohatry ny nahafantatra an'lah hoe olon-tiana. Fa rehefa maty kosa izy, mety mifanohitra amin'izay aza no ao an-tsainiko. Ah, izaho kosa ka dia hoe olon-tiako sy tia ahy ve lesy dia hivadika hankahala ahy rehefa maty tsy ho loza? Hum. Tsy adala letsy ny olona nandevina ny maty fa tsy notahiriziny tao an-tranony ah. Tsy natao akaiky tanàna mihitsy aza ny fasana mba tsy hifaneraseran'ny maty sy ny velona, izany ve dia tsy azon'i Mika kosa e? Ka zao nge lesy ry Jaona e. Maninona e? Ny mahagaga ahy dia mbola manonofy azy foana hatramin'izao. Ka tsy afaka ao an-tsain'lah foana izy tsinona ko. Izany mbola mifaningotra ihany ny fanahinareo dia manonofy azy foana lah. Izany ve dia tsy azon'lah e? Toa zarako ary lesy hanonofy azy foana. Izany ary ko. Ohatran'ny hoe tsy maty izany izy amin'izay fa miara-miaina amiko ihany. Fa ny ratsy amin-dreny ange lesy ry Mika, taritiny hanaraka azy ialahy amin'ny farany e! Hein! Fa ahoana lesy? Ka tsy avelan'lah handry am-piadanana mihitsy izy tsinona ko. Ka any heriny alainy ialahy mba hampilamina azy. Zany ve lesy? Zany no tsy maintsy hitranga raha mbola tohizan'lah foana io fandehanana lava any amin'ny fasana sy io firesahan'lah an-tsaina aminy io e! Zany no izy. Ah, ka raha izany, tsy ho any intsony aho lesy e! Asa milako. Toa mampitahotra ahy mantsy izany filazan'lah izany ko. Ataovy ihany e! Ny angatra ange le ty tsy fisangy e! Zany dia lazaiko amin'lah e! Raha mba fantatr'ialahy mantsy fa zarako aza aho ito miaraka aminy any e! Makaleo ahy mihitsy ange izao fiainana saraka azy izao e! Hum! Mba tonga saina kosa angamba le ty ka tsy ho any amin'ny fasana intsony. Asa anefa ko! Vita ihany ny amin'izany aloha fa ny mety izao dia taritina any amin'ireny toerana misy fialamboly ireny ny adala, any mba ho very dia. Tsy. Tsy mbola hitako ihany ange akia hatramin'izao ry nomena ilay tovolahy nolazain-dry e! Angaha kosa moa akia dia tsy maintsy hitan-dry ao anatin'ny fotoana fohy izany a! Ka mbola ho ela angaha ny fijerin-dry azy eo e? Ah, fotoana tsy ampoizina no ahitan-dry an'izany fa mahandrasa fotsiny e! Hay! Fa hono hoa e, ho aiza aloha ndry io izao? Ah, andeha hanao basiety aho ka! Manao famaranana ange izay anio e! Hay, ka ekipan'iza akia no hifanitsana aminareo? Amin'ny siansa akia! Amin'ny siansa? Ie! F'inona aloha no mahagaga an-dry amin'izany e? Mahagaga ahy ny mba mahatonga anareo amin'izany tanjon'ny famaranana izany ka! Ahoana kosa? Hatramin'izay mantsy dia toa ny géographie sy ny siansa foana no manao an'io ko! Isan-taona tokoa aloha dia izany e! Fa ilay amin'ity mba nivoatra kosa izay e! Hay! Sady vazaha mihitsy ange ny mpanazatra anay izao e! Hitako nareo no mba mipoitra ko! Tena nitondra aina vao ho an'ny ekipanay mihitsy aloha io mpanazatra vazaha io e! Hay kosa! Fa hono hoa, tsy mba azo jerena amin'io karatrin-dry io nga na hoe handresy izay amin'izao famaranana izao na tsia? Azo ka! Andraso ange e! Mba jereo tokoa ity hoe e! Hum. Aza omen-dry tsiny aho fa izay hitako ato no ambarako an-dry a! Fa ahoana akia? Tsy maninona a! Eny e, izay hitan-dry rehetra ao mihitsy akia lazao fa tsy maninona. Izao ary e. Mihaino an-dry aho e! Amin'ity lalao ity aloha dia tsy hahomby nareo e! Resy ve izany akia izay a? Raha tsy manao ezaka mafy mihitsy. Fa ny zava-dehibe aloha dia ho tsara ny fiainam-pitiavan-dry anio e! Izany? Eeh! Mety hifanena amin'olona iray hanaitra ny fitiavan-dry mantsy ndry. Ka io ve izany ilay tovolahy iray nolazain-dry ky? Mety io angamba. Fa ny mahagaga amin'izy ity ange akia dia. Dia ahoana akia? Hum! Ok ihany ka! Sao miteniteny foana aho ka! Aleo ndry mihitsy no mahita azy mivantana e! Dia maninona ary izao raha tonga dia lazaina fa tsy hampilendalendaina ohatran'izany fotsiny ny olona? Any ndry mahita azy re e! Eny ary e! Fa ndry kosa angaha aloha tsy mba hijery anay e! Ka za ange e! Ndao akia mba manome courage anay a! Iza n'izy tsy maintsy hiady mafy vao mety hahazo fandresena izay, ndao moa e! Eny ary e! Tsy maninona fa ndeha ahy e! Ka miomàna ary dia andao handeha sao tara e! Tonga dia mandeha ndry fa manaraka avy aoriana eo aho e! Ahe! Hum, nareo mantsy raha tsy maintsy tonga aloha any ko! Ie, marina aloha izany e! Lasa ary aho izany fa any mihaona e! Tamin'ny lasa izany e! Jereo ny lahy izao miala vola ety amin'ny basket ohatran'izao toy izay hihidy aman-trano fotsiny tao. Ao no handeha hieritreritra irery eo avy eo mandeha any amin'ny fasany indray. Tss! Le tiako ny lesy a! Hita fa izany ko! Za aza efa mba miezaka ny nanadino an'izany nefa mbola voazin'le dala indray. Aoka ary izay fa ny baolina jerena e! Sady efa manomboka izy io a! Ee, manomboka tokoa. Ein, fa iza aloha no alain'lah amin'ireo ekipa roa tonta ireo e? Iah aloha hitako hoe ny siansa letsy no tsy maintsy mandresy eo a! Oay! Tanafana faty sady ary ry zareo e! Ze point roa ve letsy a! Vao manomboka ange ny lalao e! Ka haka ny mpianatra mpanao gazety izany lah? He, ty koa tena tsy. Aleo haka an'ireo amin'izay miady tsara ny lalao e! Jere e! Hitan'lah an'izany fa nahafaty koa ry zareo iny e! Jereo fa mitovy izao ny isa. Ho hitan'lah eo ny handresen'ny siansa an'ireo e! Iny izao misy fanafihana tsara tarehy indray iny. Jereo raha misy masakana mihitsy talafy iny. Nanahoana izy teo e? Maty e! Nga misy fanafa mihitsy iny fa. Hay, tsy jereo kosa ary iny valim-panafihan'ny journaliste iny. Yes! Tsy mahakaiza e, tsy mahakaiza. Mora foana no anakanan'ny olona azy. Iny ny valiny, jereo indray Tsy iny. matin'ireo kosa intsony iny e. Efa betsaka ange ny mpiandry vodilaharana aty aoriana aty e. Jereo tsara fa tsy ampy fitahany akory eo e, jereo. Iny ary. Io maty ilay fiara! Mpiandry vodilaharana lahy variana aty aoriana aty fotsiny ko tsy ho faty. Nefa aty fitavitra no nanaovany azy. Sady tonga dia point telo avy hatrany, telo, telo. Tss. Eh, azafady ange ry reto e! Ahoana izay ramatoa kely a? Mba misy toerana azoko ipetrahana ve eo akaikaikinareo eo fa eto amiko eto mandoro be ny masoandroko. Miakara fa misy eto e. Ianareo koa ange any ambany be any mipetraka e, ka aiza no tsy ho tratran'ny masoandro e? Misaotra betsaka e! Hay, sady malomaloka eto no mahita tsara. Tsy misy isaorana e. Fa hono hoa, maka an'iza ianao amin'ireo mpilalao roa tonta ireo aloha e? Zany avy ve lesy dia mbola anontanian'lah ihany a? Fa maninona letsy a? Tsy hitan'lah ve eo ambonin'ny akanjony manga io e? Midika izany hoe ny journaliste no ombainy. Sa tsy izany ry mademoiselle? Ie, misy namako amin'ireo tsinona ko. Hay, iza ny namanao amin'ireo? Iny manao bandao manga nahazo baolina iny ka, iny e! Iny kosa maika. Ho aiza amin'ireo vody lalana lava be ireo izay botakely iny e? Ah, ndray kosa fa nahoana kosa izy nataonao an'izany botakely izany e? Dina no anaran'iny. Hay ve? Azafady e, miala tsiny ary e. Alefaso akia ry Dina, alefa, alefa! Mbola manenjika isa ange nareo, alefa akia, alefa! Tsara anarana kosa ange ilay namanao izany e. Ie. Jereo fa iny fa nahazo baolina indray. Oay, alefa Jereo fa e. tonga dia natorany avy hatrany dia maty. Oa! Fa ny valiny iny tsy zakan'ireo a! Tifi-davitra be! Maty koa e zany koa Oay! Mbola tavela taty aloha doliky ny mpanafika e. Tonga dia nararaotin'ny retsy. Iny koa, iny koa mbola fanafihan'ny ray aman-dreny indray. Tifitra, maty indray koa ah, vita e. Ô ry Dina, miezaha mafy akia. Ndry irery zao no anaty bouteille, fa haingana e, tonga dia tifiro e, alefa, alefa. Esy, tsy maty e. Iny indray valim-panafihana indray iny. Zay, tonga dia asio. Oe, maty indray nama. Revy koa tsy mahavoa mihitsy e. Toa tsy misy mamy intsony ity lalao ity izany ka. Hum. Leo aho fa toa vao mainka aza fahasorenana no azoko eto ka. Iny indray ny anareo, iny indray. Dia maty indray koa izy. Vita ho aho reto. Oay, fa ho aiza ianao? Mbola tsy tapitra ange ny lalao e. Ah, aleo andeha fa tsy tantiko ny any an'le zalahy io rehefa hirava eo e. Iny indray koa. Indray mandeha indray. Ao tsara mihitsy hoa. Tsy vita reto hoa e. Ndry. Ary nankaiza ilay teo iny ry mademoiselle? Lasa any izy teo ko. Ndray. Tsy nahataty resy angaha ko. Iny izao misy tifitra tsara tarehy ho an'ny ekipanareo kosa. Iny jereo iny. Oh, mba maty kosa iny e. Oe! Raha mbola teo izay ilay namanao angamba mba nahazo aina kely e, tamin'iny baolina namatin'i Dina iny e. Iza moa no anaran'izy iny? Mika no anarany e. Ay, za kosa John. Ay, za kosa Nomena. Ay, faly mahafantatra an'i Nomena e. Oh, ay, iny indray! Nafaty baolina indray ilay namanao teo. Ah, tena oay! Ary tena izy irery sisa no miezaka fa reto namany toa kivy daholo. Hitako. Raha miara-miezaka anefa izy rehetra, mety ho tratrany ihany io isa io a! Tsy manana herin-tsaina intsony e. Jereo fa tokony ho faty izao iny baolina teo iny e, ndry. Nefa tsy misy manampy, Dina dia very fotsiny. Tss. Eish, resy ireo. Zay, tapitra ny fotoana ko inona indray, tapitra e! Hum, aleo aloha hitsena an'ilay namako ary ary aloha ry Jaona. Hay. Hum, mendrika ho deraina mihitsy nataony teo ko. Aa, andraso fa hiaraka aminao koa aho e. Ndao ary e. Toy izany akia no nifankafantaranay teo ry Dina a. Eny e, dia misaotra anareo aloha nanome hery na dia resy aza izay e. Fa izany namana iray izany izao no mampalaheloko. Diso fanantenana. Hum, fomba amin'ny baolina ihany ry Dina no misy resy sy mpandresy a. Fa ny an'ny adala koa, efa hazakazaka raha atosika io. Dry, fa inona no tianao holazaina amin'izany? Manana olana izy iny e. Izay nitondrako azy nijery baolina taty, azonareo? Nefa toa tsy nahafinaritra an'i Riri indray ilay izy ko. Eh, ka avy aminay kosa ange izany ny trangan'ny olana vaovao taminy e! Raha nandresy teo izay, ngamba mba afa-tsorisory izy ko. Ndry, ka atao ahoana? Angaha moa ny sitraponareo ny ho resy e? Dia ahoana re izany e? Ary nahoana moa raha hoe ho entinao any aminy aho mba hiala tsiny tamin'ireny fisehoan-javatra ireny e? Aiza moa izy iny no mipetraka? Ary akaikikaiky ary ka. Aa, fa ny ahiako izao mety mbola tsy any ny adalako. Fa aiza? Misy toerana fandehanana izay manko any atsinanana any e. Inoako fa any mihitsy izy izay izao. Ka tsy azo jerena any angaha izy? Raha tsy manahirana anareo dia ho entiko any nareo ko. Ka inona moa no hanahirana anay amin'izany fa andao e! Hitady azy any an-tranony aza saika ataoko. Fa inona marina aloha izany olana mahazo azy izany ry Jaona? Misy ho hitanareo izy rehefa tonga any fa aharaho fotsiny aho aloha e. Ndry! Fa ho any amin'ny cimetere angaha isika izany e? Eny e! Ary. Ka any no mety ahitana azy ko. Manao inona any? Sa mpiambina cimetere no asany? Aa! Mbola mpianatra ety amin'ny université izy fa noho izay olana nahazo azy izay no andehanany any ka. Tsy mazava a! Eny hoa akiko. Zao e! Nanana fofombady nianatra tety amin'ny université tety izy iny. Azonareo roa? Ie. Dia nifankatia tokoa ry zareo. Saingy matin'ny lozam-pifamoivoizana tampoka anefa ilay vehivavy e. Tapa-bolana lasa angamba izay. Andray. Dia izany no nahatonga azy hamangy fasana lava toy izao ry reto. Ka hay ve ka olana ngeza be ohatran'izany no mahazo azy e? Izay ilay efa hitako tamin'ny karatra, saingy niniako tsy nolazaina tamin'i Dina. Hum! Tovolahy mitakosona amin'ny lolo sy ny avelo ary ny matotoa. Io no anjarany. Hum! Ary toa lasa saina bika iny ry ry Nomena? Humm, mieritreritra ny fahorian'ilay tovolahy akia. Mafy ange izany mahazo azy izany e. Tena mampalahelo kosa izany ry reto a, marina e. Ka izy koa nge mbola mandeha aty amin'ny fasana aty foana ko aiza ary no tsy havesatra foana ny alahelo e. Ka za aloha ry reto dia tsy sasatry ny miteny azy mihitsy e, mba tsy handehanany aty nefa tsy mety moa izy ka inona ary no ataoko e. Io izy izao, jerenareo nge ity ataony e, io. Ndrii! Ino a? Mandohalika eo an-doha fasana sady mamafa ranomaso. Dia atao ahoana io? Atonina ve sa avela aloha hanala ny fony io e? Hum, ndao atonina izy e. Dia asaina miala eo fa nahoana no avelany manala ny fony eo fotsiny e? Hampitombo fahoriana eo fotsiny. Mika! Mika! Mbola mandeha aty ihany moa ialahy ty? Aza tabatabaina ohatran'izany kosa aloha izy fa andao atonina moramora dia resahina e! Izy aza io mba mafy ny manjo azoko. Azafady fa manelingelina anao izay e. Tsy maninona ka. Fa inona no tadiavanareo ahy? Hiala tsiny amin'lah hono lesy ry zareo ireo a. Hiala tsiny? Fa ahoana e? Ity ange ilay vehivavy nanao basket tary lesy e! Tsy tan'lah amin'izao akanjony tsy mbola nisolo izao kosa ve lesy a? Oay! Eny tokoa. Dray, azafady re fa tsy tsaroako e. Aa, tsy maninona. Ianao tokoa kay ilay mpampidi-baolina nisesisesy talohan'ny nifaranan'ny lalao iny e? Ie. Saingy efa tara loatra vao nifoha tamin'ny torimaso ka tsy tratra intsony ny isako. Ny mpifanandrina taminay efa nanatombo lavitra loatra mantsy tamin'iny ko. Hay, ka tsy azoko hoe inona moa izany no ialanareo tsiny amin'izany? Miala tsiny aminao izay satria saika hanala sorisory no nahatongavanao tany kanjo ohatran'ny hoe vao mainka fahasorenana aza no azonao ko. Fa angaha kosa moa fidiny anareo ny ho resy teo e? Hitako nanao ny ainareo tsy ho zavatra mihitsy anie nareo teo e! Indrindra moa fa ianao. Izany ve? Ehe, saingy araka le fiteny moa hoe ny baolina boribory ka atao ahoana e? Hum, zay ngamba no efa voasoratra ka. Ndry, fa misy lahatra koa nga amin'ny baolina? Nahoana moa no tsisy hozy ianao? Izany? Hum, toy ny fiainan'olombelona ihany koa ny ange io e. Indraindray mamiratra ny masoandro, indraindray nefa manjombona tanteraka sy manorana mihitsy aza. Hum. Eh, tahaka an'izao manjo azy izao e. Io, io indray ialahy a, io indray ialahy. Aa, ah, andao aloha ho enti-mandroso ao an-trano ireto vahiny ireto fa aiza no aty an-tokotanim-pasana aty foana lesy no resaka. Andao. Oay, azafady tokoa ry reto a. Andao reo any an-trano fa za koa no toa varimbariam-poana teto ko. Ataoko f'efa any an-trano nge tsika miresaka io e. Tena mampalahelo ahy ity bandy ity ka. Mitady ho voadona mihitsy ny sainy noho izao zavatra mahazo azy izao. Inona re no atao mba hanampiana azy e? Mandrosoa ry reto a, ato ny tranoko. Hay ve tsy lavitra eto akory ny tranonao e? Ee, io tamboho be io ihany no manasaraka azy amin'ny cimetière ka. Hitako moa izy ity no tsy misaraka amin'ny lolo sy ny avelo foana rehefa jereko amin'ny karatrako. Hay efa nila ny fasana ny tranony. Izy rahateo tsy mitsahatra ny mandeha any fa toy ny mamoha angatra foana isan'andro isan'andro. Ee, mipetrapetra nareo ireto. Aa, dia mandehana ange lesy ry Jaona mba hividiano zava-pisotro any a. Mangetaheta mihitsy angamba ry zareo ireo izao ka. Aa, ok izao fa zahay ange tsy haharitra ela akory e. Aleo re ny zokiny any aoriana re e. Hum, tsy mety kosa izany ry reto a. Samy mba mivono hiditra amin'ny tranony kosa ve nareo dia ho jerem-potsiny toy izao e. Aa, aa, eto aty lesy ny vola fa handeha aho, eto aty. Eh, aza elana ary ianao fa zahay ange mbola maika e. Ny andro rahateo ity mihariva ihany. Ah, vetivety fotsiny aho ka, tsy lavitra eto ange ny mpivarotra e. Ah, andraso ary fa hiaraka aminao koa ary Jaona. Eh, mandehana tokoa fa soa mba zavatra tsy fisotronareo no entin'le zalahiny ihany ko. Eny ary e, lasa vetivety ary izay e. Mandao ary e. Fa nga hoa nareo zatra misotro an'ireny zava-pisotro misy alikaola ireny koa e? Indraindray ihany kosa fa tsy hoe isan'andro ka. Ay e! Fa ahoana no mahatonga anao hanontany an'izany? Hum, mahita tavoahangy maromaro mantsy aho ireo ambany fandrian'ireo ko. Mbola misy ambiny mihitsy aza angamba ny sasan'izany a! Ka rehefa mba tsy mahita tory irery iny aho dia mba misotro kely amin'ireo ka. Izany ve? Mafy ange ry iza moa, iza moa ilay anaranao teo? Dina. Dina. Tsara anarana kosa ko. Za indray Mika e. Ay! Dia faly mahafantatra an'i Dina izany e. Fa mahay basikety ianao a! Za koa faly mahafantatra anao ry Mika. Fa hono an, io natao ngeza be eo amin'ny rindrina io ve ny sarin'izany olo tianao izany? Ie, i Anita io ry Dina. Io ilay malala tsy foko indrindra. Tsara tarehy kosa aloha e! Tsara bika ihany koa. Avy nanao mémoire ny tsara iny izy naka an'io sary io. Herinandro talohan'ny nahafatesany izany. Maty tanora koa ilay tovovavy an! Io ve tsy mbola vao 25 na 26 taona? Ary toa variana be iny noho izany mijery azy e! Sa matahotra? Hum, fa hono hoa e! Nahoana hoa io sary io no natao ngeza be ohatran'io ry Mika? Ka hitanao, napetraka teo anilan'ilay vata mangatsiakany io tamin'izy mbola teto am-bohitra. Natao teny ambony fiara kosa nony nandeha halevina izy e. Rehefa vita izany rehetra izany dia io napetako eo io. Ka tsy toy ny mbola mifanerasera aminy foana ve ianao ato an-trano amin'io sary io ry Mika? Ngeza be mitovy amin'ny olona mitsangana mihitsy mantsy izy ity ko! Ee, natao mitovy refy amin'ny habeany sy ny halavany mihitsy io ka. Toy izao izy rehefa mitsangana mantsy. Ay! Avia koa nge ianao ato an'efitra ato fa misy karazany iray ohatran'io ny ato e. Ay! Ao mandrosoa. Ato ny efitra mifandriaka fa le atsy mantsy chambre d'amis. Ndry! Dia karazany hafa indray tokoa ity e! Akanjo fitondra eny amin'ny torapasika no nanaovany teto fa le tatsy fitondra amin'ny fanasana. Ee, fa izany hoe andro iray ihany anefa no nangalana an'ireo sary ireo ka. Ty koa ve natao teo anilan'ny vatana mangatsiakany? Ah, ka. Ty indray mba natokana ho ahy samirery. Natokana ho anao samirery? Eny e, tsy misy atoroko an'io mihitsy na i Jaona sakaizako iny aza. Izany ve? Ianao izao no olona voalohany nahita an'io ankoatra ny nanamboatra ny sary. Fa inona no antony ry Mika? Satria tsy misy tiako hahita ny vatany izany ka. Voatokana ho ahy irery izy izany e. Ny endriny ivelany ihany no azon'ny olona jerena. Mbola misy anankiray koa aza ao saingy izay kosa aloha tsy atoro anao intsony e. Aiza izany ry Mika? Ah ka. Tsiambaratelo. Izay roa irery ihany no mahazo mijery an'izany e. Ngeza be ohatran'ireo koa ve izany? Eh. Hum. Ary andao amin'izay tsika hiverina atsy an'efitra atsy fa efa tonga ao angamba ry Jaona izany ka. Ohatran'ny nandre varavarana nivoha mantsy teo. Andao ary e. Mahagaga ahy ity tovolahy ity ka. Inona marina ara ny tsiambaratelony e? Ary efa mifankahazo be sady ange nareo roa izany e! Toa efa mitety hatrany amin'ny efitra isan-karazany ihany ko. Eny ho'a ry Nomena, zay zao efa oviana ny niandry anareo teto? Humm, nisy album nijerenay fotsiny re tao e! Ka nahoana no tsy nentina taty e? Sa tsy azonay jerena? Aa, ao ataovy ireo zavatra ireo fa adalain'i Dina eo fotsiny nareo e! Sokafy ange ry Dina dia aleo za no hampidina azy voalohany e! Rehefa avy eo samy mampidina an'izay sahaza azy ny rehetra. Hay, saika tsy tratrako teto ange ndry izany raha nataoko ny fandinihana e. Ie, efa miomana ny handeha mihitsy aho zoko. Fa ho aiza ndry ity mihaingohaingo ity e? Angaha tsy hanao fanazaran-tena akory nareo anio an? Hanapaka kely aho aloha anio fa misy zavatra tiako hojerena izay kia ry a. Hijery an'i Mika? Nefa vao omaly hariva no tany aminy. Tsy izany akia fa misy zavatra tiako halalinina mihitsy amin'izy iny a. Handalina fitiavana? Eh, iny ry ko. Fa hono hoa e, inona tokoa no nataonareo tao amin'ny efitra ilany tao e, tamin'izay sy Jaona tsy teo teny? Hay ve! Sy nijery sary akia izay a! Nijery sary? Eny hoa, nijery ny sarin'ilay olon-tian'i Mika. Ka nahoana no tsy teo imasonay fa niafinafina tao any ambadika tany? Sa sary mamoafady le izy? Aa! Sarin'ilay vehivavy manao tenue de plage, izay ihany no jerenay tao. Tsy azoko mihitsy koa nge nareo reto ka! Maninona e? Izay ihany ve no jerenareo tao? Ie! Sary ngeza be nge akia izany ry Nomena e! Mitovy amin'ny habean'ilay tao amin'ny efitra nampandrosoany antsika io ihany. Ka ny mahagaga ahy ange dia nahoana no tsy natorony anay izany fa i Ndry ihany e! Tsy mbola nisy olona natorony an'izany hono akia raha tsy za irery a! Ankoatra an'ilay naka ny sary izany. Fa inona hono akia ny antony? Za aza mba tsy mahafantatra ko! Nolazainy koa aza fa mbola misy anankiray izay ihany a! Tsy atorony an'iza n'iza mihitsy fa izy ihany no mahazo mijery azy. Dia mahagaga aky izy izany ka! Inona marina ary no tena fonosin'izany zavatra rehetra rehetra izany e? Dia tsy fantatro mihitsy akia ry Nomena a! Eo am-panadihadiana an'izany aho amin'izao fotoana izao. Hum! Dia mirary an-dry hahita ny marina akia. Misaotra akia. Na izany aza anefa milazà ihany ry fa sao misy zavatra azoko anampiana raha sendra misy zavatra sarotra e. Misaotra akia. Nivadika tampoka teo koa ity ny androko. Nanjary nanorana be sy nakotroka. Hum, soa ihany aloha fa efa eo akaiky eo ny tranon'i Mika e. Ary tsy mihidy akory ange izany varavarankely izany nefa ny orana manafotra e. Tsy ao ve izy sa matory no tsy mahita an'io? Hum, andraso aloha donondonina ka. Mika a! Mika! Hum, toa tsy misy olona ato izany ka. Mika! Mika! Tena tsisy olona mihitsy nefa ny varavarana ity toa ohatran'ny mikato-potsiny ka. Aleo rangaha ho sokafako dia ho jereko izay ao a. Sady lena koa ako. Tena tsy ato mihitsy izy e. Andraso hoe ho jereko ao amin'ny efitrano fandriana sao dia matory e. Oay! Andriamanitra ô! Misy tovovavy matory io sady toa. Aa! Aleo aho hivoaka ka! Manelingelina olona ato. Ndry! Hivoaka ho aiza amin'ity orana ianao ry Dina a? Aa! Avelao aho handeha sao dia manelingelina anareo e! Tsy mahazo mivoaka eo izany ianao ry Dina a! Manelingelina anay ahoana moa ianao? Hita fa manelingelina anareo aho e! Avelao aho handeha fa aza tazonina ohatran'izao ka! Mialà ianao! Dina a! Tsy mahazo miala eo ianao raha tsy mazava izao. Ka iza no tokony hanazava isika e? Za sa ianao? An? Hum. Hazavao aloha izay nahatezitra anao toy izao ka. Dia hitako izay hanazavana azy aminao. Tsy fantatro tsinona izay tena votoatiny ko. Ka zavatra ataonao ve ry Mika tsy ho fantatrao fa zazah no mody ampiresahanao eo a! Fa nanao inona anao aho e? An? Asa! Za indray no anontanianao an'izany? Mifatapatara eo fa aleo aho handeha. Otry. Fa inona ary no nahazo an'iny zazavavy iny? Tsy mba fombany mihitsy ny manao ohatran'iny fa mahagaga ka. Inona re no ataoko mba hanambatambazana an'iny e? Izay tranony akory aza anefa tsy hitako akory. Ah, hitako ny hevitra. Ho any amin'i Jaona aho. Le iny angamba izao no mahita ny tranony ka. Tena ho any aho hiala tsiny e. Eh, dia izany lesy ry Jaona ny zava-nitranga. Ka soa mba misy azon'ny lahy hanampiana ahy aloha e. Ka inona moa lesy izany no tian'ny lahy hanampiako an'lah ry Mika? Ohatra hoe soa mba hitan'lah aloha ny tranony ireny e. Ny tranony? Izany hoe te hihaona aminy mihitsy aho mantsy e. Hanontany tsara izay antony sy hiala tsiny raha avy amiko no nahatezitra azy toy iny. Izay tranony ireny lesy aloha tsy hitako a. Izany ve? Marina e. Ary soa mba hoe manana numéro téléphone kosa ry ialahy na ny an'ilay namana iny ary e. Tsy misy ananako daholo lesy izany e. Fa zao angamba mety e. Torohevitra no azoko omena an'lah. Hoe ahoana lesy? Aleo aho manantona an'i Madame Bakoly. Izy izao no mety hahita ny tranon-dreny na farafaharatsiny manana ny numéro-ny e. I Madame Bakoly le ao amin'ny lettre ve zany? Eny lesy a, iny no hitako mifanerasera amin-dry zareo foana ko. Ka tsy hahamenatra ve lesy ny hanontany an'izany e? Tsy maintsy hanontany mantsy izy hoe inona no itadiavanao azy. Ka misy ilako azy fotsiny hoe dia vita fialako koa ve hamelabelatra zavatra maro eo e. Ah. Ka izany ko. Tsy sahako letsy izany ka. Mba hevitra hafa atoro ahy raha mbola mainty ialahy ka. Hum, dia voatery miandry fotoana maharitra nefa ialahy raha izay no ataoko. Lazao lesy fa tsy maninona. Ka izao no izy ary, andraso any am-pianarana izy rehefa ora firavana iny na any an-kianja fa tsy maintsy hanao fanazaran-tena any ry zareo ireny ko. Fa isaky ny inona tokoa moa lesy ry zareo iny no manao fanazaran-tena any ka? Alakamisy hariva na sabotsy. Fa hono aloha e, dia tsy azon'ny lahatsaina mihitsy ve ny zavatra nahasosotra azy tamin'izany ka a? Tena tsy fantatro mihitsy lesy a! Izy efa hivoaky ny trano sady nisefosefo ny hatezerana ange vao hitako e! Fa taiza ialahy tamin'io e? Ka za nivoaka nividy zavatra vetivety fotsiny aho dia tsy nohidiako ny trano. Nakatoko fotsiny dia tonga izy izany dia niditra. Dia inona no hitany tao sa elah tsy tratrany tao no izay no nahatezitra azy ve aloha? Dia tena tsy fantatro mihitsy lesy ry Jaona. Aona ary izany? Izy rahateo moa tsy nety nanazava fa ny hoe aleo handeha foana fa sao manelingelina anareo izay no nasesiny. Ka sao mba nampiditra vehivavy tao kosa ary elah ty ry Mika a? Iza lesy ny vehivavy ampidiriko eo a? Asa! Ka inona ary no nahatonga azy hilaza hoe sao manelingelina anareo e? Inona? Ka zany ange lesy no mahagaga ahy e. Hum. Zao angamba no atao e. Mila mihaona mihitsy tokoa nareo. Dia tokony hifanazavanareo izany toe-javatra izany. Zavatra kely foana toy izany monja mantsy dia mety hanimba zavatra maro a. Ka zany mihitsy ange lesy no hitadavako azy dieny izao e. Sao mantsy ho ratsy mba tsy hanenenako. Izao ary e. Aleo za no hanontany an'i Madame Bakoly a. Raha ohatra menatra ialahy dia aorian'izany isika roalahy miara-mitady ny tranony. Ahoana? Eken'lah zany? Raikitra letsy e! Zay ary. Tena zava-misy ve izany tantarain-dry amiko izany e? Zava-misy akia izany a. Sao dia mba ny mason-dry kosa no nandroroa e? Olona tsy mamy, tsy varimbarina ngiahy akeky nahoana ary no handainga amiko ny masoko e? An? Iza moa no mahita akia? Sao dia jembin'ny orana ny mason-dry dia nahita fahitana. Tsy misy an'izany akia fa tena tovovavy izao mihitsy no hitako natory teo am-pandriana an'i Mika. Dia ahoana hoy ilay tovovavy nahita an-dry e, tamin'dry niditra tao? Tsy niteny aloha izy e. Angamba mety tsy hitany akory ny nidirako tao amin'io efitra io. Tsy nitodika tany amin'ny varavarana mantsy izy fa tany amin'ny plafond tany foana ny masony. Hitan-dry tsara izany ny endriny e! Tadidin-dry raha hitan-dry ety ivelany e! Ohatran'ny endrika tsy manavao ahy akory ange ilay izy e! Ohatran'ny efa nisy fotoana izany nahitako an'izay ankizivavy izay fa tsy tadidiko fotsiny hoe oviana. Ary sao dia mpianatry ny université ihany e! Fa hono aho aloha e! Inona moa no tena nahatezitra an-dry tamin'izany e? Tsy mahazo manao sipa angaha i Mika? Mahazo manao sipa izy, fa tsy tokony amin'ny fotoana hahatongavako any kosa no ampisehoany an'izany e! Fa tan'izao aho fa ho any ve dia mbola mampiditra vehivavy ihany izy? Ka sipany ko! Ahoana moa no tokony handraran-dry amin'ny fiainana e? Sy mahatsiravina aky izy izany a! Dia ahoana ary e? Tsy ho any aminy intsony izany ry? Tsy ho any intsony aky fa sao dia manelingelina an-dry zareo a! Humm. Ohatry ny mitady ho saro-piaro ange raha zandriko vavy izany e. Eii, ataoko inona koa ity iny a! Fa ilay tsy fanajany ahy mihitsy no tena mahasosotra aminy. Sao dia mba am-bava tsy mila fa am-po taralilaka izy izany a! Tsy afeniko an-dry aloha fa nampalahelo ahy izy iny teo alohaloha teo e, noho io zavatra nanjo azy io. Fa hatramin'izay nahitako an'iny fihetsika nataony iny dia leo azy tanteraka aho, tsy te hijery ny salovatavany intsony. Ohatra e, iza akia izany? Hum, tsy fantatro fa numéro inconnu. Raiso akia! Ka tapaka ange ilay izy teo e! Sady za koa akia tsy mba tia mandray an'ireny numéro afenina ireny a! Olona kanosa no manao an'ireny amiko. Te hividy ny lohany nefa matahotra ny masony. Aleo hamerina hiantso eo ankizy fa za no handray azy a! Io ary ny ndry fa niantso indray. Aiza andraisako azy ary e? Aiza? Iny. Allô? Iza io? Hay ve e! Io izy ka! Fa iza akia izany? Mika io mitady an-dry io e! Iny raiso! Allô? Hum! Mandà be tsy mety mandray nge izy ry Mika e! Ah, fa nataonao inona tany mihitsy izy io e? Hum! Tsy natao n'inon'inona ka tezitra ohatran'io izy e! Maninona hoe e? Hum! Ese! Iny e, lasa mivoaka any an-tokotany any. Hum! Ay, misy anay, ah, Villa Mélodie a, ampitan'ny pharmacie Mahasoa re e! Fa aiza ianao io? Hay! Ahay, azonao raisina daholo izay bus hitanao ao e! Mandalo aty daholo re ireo e! Eny e! Amin'ny firy? Eny ary e! Mandra-pihaona e! Dina a! Avia nge ndry e! Hum, fa inona koa nefa no hanoroanareo trano an'iny e? Tsy azoko mihitsy nareo. Ka hiala tsiny amin-dry ange hono izy e! Sy, vita ny nataony vao mody hiala tsiny amiko eo izy, hein? Ka izay zavatra nahatezitra an-dry aza ange hono tsy fantany akory e! Tsy fantany ko hiala tsiny izy. Rehefa tonga eo re izany izy mifanazava nareo ko! Inona indray? Hum, tsy te hihaona amin'iny izany akia ah! Mba henoy ihany aloha izay resany fa aza entim-po manana anona ke! Ary eo aloha ndry fa tsy hikarakara zavatra aza izany izay harosoko an'ny vahiny ho avy eo e! Sy, mahatsiravina. Dia nanahoana akia? Milamina ihany ve ny fifanazavan-dresakareo tao? Fa naninona kosa ary nareo no tsy mba nanatrika teo e? Ah, navelanay mihitsy aloha nareo hifandamina teo fa sao dia ny naha teo anay no tsy hifamborahanareo izay tsara izay tao am-ponareo tao ko. Eh! Dia nanararaotra tokoa izy namboraka an'izay tao am-pony ka voalazany teo daholo izao kintana amam-bolana rehetrarehetra izao. Nahoana kosa moa? Samy tsy misy sakana ange aminareo roa e! Tsy misy sakana ahoana akia? Atao aiza iny tovovavy hitako teo am-pandrinana iny a? Ahoana anefa hoy izy nanazava izany tamin-dry e? Nga tsy nolavina ankitsirano izao kia? Tsy nisy an'izany hono tao fa za angamba hono no diso fijery. Hitan-dry ary izany e! Za ange efa nilaza tamin-dry e! Ka dia manao aho adala daholo ve nareo e a? Masoko izao ange no nahita an'izany e! Aza mora enti-po aloha ndry fa mitady ny marina ange isika io e! Ka izany efa lazaiko amin-dry izany ange no marina nefa tsy matoky ahy ndry e! Ze tenin'i Mika any no inoan-dry, izy ve tsy hiala bala? Aoka tsy atao hampifanorana antsika roa akory izany e, fa andao ho jerena amin'ity e! Hein! Tsy maintsy abaribarin'ity karatra ity ny marina na hanafina impito mandifotr'olona aza izy e! Hum, ka ataovy indray ary aloha ho jerena e! Hum! Hum! Io zavatra io mihitsy no efa hitako foana. Inona akia izany? Ity razana miara-monina amin'i Mika ity e! An! Razana? Razan'iza? Ndry nga moa efa niteny an'izany tamiko ka? Eh, tsy niteny an'izany tokoa aloha e. Andray? Nefa tamintsika roa vao nijery karatra voalohany teo anie dia efa hitako io e. Tamin'izaho le nanontany an'izay ho aviko amin'ny fanambadiana ve? Ie, fa tsy nilaza tamin-dry aho aloha tamin'izany hoe hahita tovolahy tian-dry ndry sady ho tian-dry. Eny e, izay le nitenenin-dry. Hum, fa hoe saingy tsy hilamina mihitsy hozy izy ndry izany fifankatiavanareo izany an, raha tsy manao ezaka be ndry. Za izany. Tsy azoko nefa ny tian-dry ho lazaina tamin'iny ange. Ndry rahateo tsy namaofivaofy an'izay tena dikany. Ny dikany dia io iarahantsika mahita io e. Hoe ahoana? Miara-miaina amin'ny lolo sy avelo io bandy io, ka tsy maintsy manao ezaka be ndry handresena an'io vao mety hitombina tsara io fifankatiavanareo io. Atao ahoana akia no hiady amin-dolo izany e? Zavatra tsy hita maso ange izany e! Ekeko izany e! Fa raha tian'i Miky ndry, tsy maintsy miady amin'izany na tian-dry na tsy tian-dry. Aa! Dia aleoko mihitsy izany hajanona ny momba azy raha izany ko! Za kosa aloha tsy hifanena amin'izany lolo izany e! Ee, tsy te hifanena amin'izany mihitsy ny ako. Fa hono aloha e! Tia ahy nga izy raha ny fahitan-dry azy eo? Hum? Samy tia nareo roa fa mody mifamolaka fotsiny e! Izany e? Hum, samy be ambo. Zay mantsy lazana hoe zay samy be ambro nareo roa ka tsy misy mety te hilefitra mihitsy e. Ssss ndry ity koa raha hampiresaka tsy laitra mihitsy ka. Marina ange zany e, fa sao dia ataondry hoe vazivazy koa ry e. Eny e, tsy ho hita eo ve moa ny amin'izany e, fa ny ahiako izao an, sao mba efa manaraka ahy ry zany lolon'i Mika izany. Hum, tsy tokony hatahotra aloha ndry e, miaramila hiady zany ve dia hatahotra fahavalo e. Raha ny hevitry ndry izany dia Io lolo io le hitako teo am-pandrinan'i Mika. Mety ho izany matoa izy sahy manamafy fa tsy misy an'izany tovovavy izany tao aminy ao tamin'io andro io e! Sarotra inoana ihany akia izany ka. Mety ho hita vatana angaha moa ireny angatra na hoe lolo ireny e? Azony atao ny miseho raha tiany e! Saingy tsy azon-dry tsapain-tanana kosa. Dia inona no tanjony tamin'izay ary e, raha araka ny fahitan-dry sy ny fiheveran-dry azy? Mety miaro ny olon-tiany izy ohatra, mba tsy ho lasan'olona na. Asa! Aiza moa no ahafantarantsika izay ho hevitry ny lolo any akia? Tsy mitovy intsony ange ny hevitry ny maty sy ny velona e! Ka izay mihitsy ange no tena mampatahotra ahy akia e! Tia ka kendaina eo aho amin'ireny mandeha any ireny fa toa ny hoe haka ny olon-tianiko. Ary io lavitra mihitsy aloha ny tahotra rehefa manoloana ny toe-javatra toy izao e! Zay dia lazaiko, aza matahotra. Ny herin-tsaina no hamafiso fa raha tsy izany an, resiny. Ary ny zava-dehibe dia ny fivavahana. Aza misaraka amin'io mihitsy na andro na alina fa mandresy ny ratsy rehetra io e. Ndry! Fa ho aiza amin'ity andro alina sady avy orana aky ity indray ry Dina? Marary ao nge ky hono Mika e! Oay! Jaona anefa tsy eto fa lasa nanao voyage d'étude any amin'ny faritra dia izany nantsoina. Dia ahoana aky izany? Ho any izany ry e? Ka ataoko ahoana ary no handà an'izany e? Tena tsy tafatsangana eo am-pandriana mihitsy ange hono izy nefa mangetaheta mafy e! Voa mafy tokoa ange izy izany e! Izany hoa! Hum! Tena mila fanampiana. Izany mihitsy. Fa ny mampieritreritra ahy dia ity ndry hijongojongo irery ihany an! Ny andro anefa ity alina sady avy orana. Fiara inona no hitondra an-dry any? Ny bus izao mety efa tsisy intsony a! Dia mandeha tongotra akia! Olona efa mitaraina be iny ve dia ho avela fotsiny eo? Misefosefo mafy mihitsy nge izy niantso ahy teo izay e! Hum! Aa, andraso aloha hiomana aho dia hiaraka amin-dry ka. Ay! Tsy azoko atao mihitsy ny mamela an-dry handeha irery any. Haingana ary ndry dia andao sao dia maninomaninona ao ihany ilay olona e! Vetivety fotsiny aho ka. Allô? Hay ve Jaona e? Inona ny vaovao? Efa henoko ka, handeha ho any mihitsy izay sy nomena izao. Aa, tsisy tsiny re izany e! Atao ahoana ko, izy aza mba marariko. Eny re e! Mbola izy ihany angaha izany miantso an-dry izany? Aa, Jaona no niangavy ahy teo ka. Andao amin'izay ary e! Atao tsara hidy fotsiny ity trano ity. Ndao ary e! Soa ihany akia fa nahita an'iny taxi iny tsika fa raha tsy izany angamba mbola tsy tonga taty ohatr'izay ka. Ee, lavidavitra ihany aloha ity misy an-dry zareo ity e. Aiza ho aiza tokoa moa izao ilay trano akia? Indry aza efa mpandeha aty matetika milaza fa tsy mahatadidy, mainka fa izaho vao indray mandeha no mba taty anie e! Ka amin'ny andro atoandro izy aloha tadidiko tsara fa izao sady alina no avy orana ohatry ny manahirana ahy ilay iziko. Sady amin'izay koa ny jiro tapaka fa ohatran'ny maizina be mihitsy izy izany. Aiza moa akia no tsy ho tapaka amin'ity kotrobaratra be tsy mety mijanona ity a! Heno a! Fa hono ahy e! Mankaiza marina aloha izany lalantsika izany e! Zay ve dia mbola tsy tonga ao amin'ilay trano foana e? Za aza akia mba gagako. Lalana tsy ampy 100 metatra akory ange ilay izy miala ny arabe e! Zao nefa tsika tsy efa 20 minitra no nandeha nefa mbola tsy tonga ihany e! Sady hoe efa hum, efa tsy lalana intsony ange izany andehanantsika izany e! Heno a! Toa ohatran'ny mialana bozaka be. Sao dia mba diso lalana ary akia isika izany? Somary mandalo tanimbolin'olona izay ihany aloha ilay izy alohan'ny hahatongavana ao amin'ilay trano e. Tadidiko iny ka. Fa ny mahagaga amin'ity ange, toa lava be ny bozaka sady tsy mety mifarana mihitsy e. Tsy efa ho antsasak'adiny ve izay isika nandeha foana nefa tsy mbola hita ihany ilay trano e? Ireo aloha ireo kosa angamba ilay tanàna e. Ohatry nahita trano fotsifotsy aho mantsy tamin'ilay nisy nitselatra teo. Humm, dia lalan-kafa mihitsy ange izany ity nandehanantsika ity raha izay vao tonga e! Ee, tsy maninona izay fomba nahatongavana teto akia fa ny zava-dehibe aloha dia hoe tonga ihany isika. Eny e! Marina aloha izany fa tonga isika. Fa ny hitadiavana an'ilay trano amin'ny haizim-pito ity koa ange mbola ho ady mafana e! Eto tsy misy na varavarana iray mivoha aza mba hanontaniana. Humm, andao hivantanana fotsiny ihany akia izay sendra antsika dia dondonina. Itsy ankavanantsika itsy izao misy trano fotsifotsy, andao ho eo. Hitan-dry ao ve ny varavarany? Humm, tsy hitako aloha fa andraso hisy tselatra indray mandeha eo dia izay no araraotina hijerena azy. Iny. Ordina, mba trano ve izany ry ve reto e? A? Fa ahoana no ilazan-dry an'izany akia? Ka sady ivaiva kely daholo ange reto e! Tsy hita mihitsy izay varavarana. Izany tokoa ve? Andraso ange, ity vao tsapan'ny tanako ity izao a! Tsy rindrina fa fefy vy angamba izy izany. Andray. Jereo tsara ange e, rehefa misy tselatra eo e! Iny, hitan-dry? Ry ikaky amin-drenineniko. Fasana daholo tokoa reto ry nomena. Lozinina ity. Aa, andao haingana hiala eto akia ka. Aiza anefa ny lalana e? Mbola fasana daholo koa ireo aloha ireo. Hitsio fotsiny ihany akia, izay hahatafavoahana. Saika tsy tafavoaka tao mihitsy ange tsika teo iny ka. Hay mifefy daholo manodidina io fasana io. Ka nahagaga ahy ange dia moramora fotsiny nidirantsika teo fa nony hivoaka vao tena nanahirana e. Nikoropaka loatra koa ange tsika dia tsy hita intsony izay lalan-kivoahana tao e. Ka taitra tampoka koa aloha tsika e. Iza akia moa no nanam-po hoe tany am-pasana tsika no nivantana? Ha! Isika koa ange dia adala e! Tokony niverina isika rehefa tsy hita teo akaikaiky teo ilay trano fa dia iny dia nizotra foana. Ka angaha moa dia ho tonga ao an-tsaina akory izany e? Ohatran'ireny hoe voan'ny fandrekirekena ireny tsika dia lasa dia lasa dia lasa foana. Ny telefaonina tany am-paosy aza moa tsy tadidy akory hoe misy telefaonina ange aty. Ha! Eny tokoa akia. Nefa ange tokony mba niantso tsika raha vao fantatra fa very lalana e! Tsy tonga saina mihitsy aho raha tsy Mika efa niantso iny e! Nihodinkodina tao mandra-paraina angamba isika raha tsy nisy an'iny. Loza akia ka! Fa hono hoa e! Tadidin-dry tsara aloha ilay izy ilay ndry nanontany lalana teo iny e! Ie, an, tadidiko amin'izay ilay nanoronika. Ha! Sao dia very fanindroany indray ange ka! Ilay etsy amin'ny tsy hitan-dry itsy tranon-jiro itsy. Eo izany tsika no mitsofoka dia izay trano misy lavarangana ao no izy. Hay, izay koa vao tadidiko. Ie, teo amin'io tranon-jiro tokoa isika izao no navoakany. Ie, tamin'ilay nandeha taty iny e. Dia teo ihany koa isika ilay nahita taxi. Fa ahoana ary no tsy nahitantsika an'io aloha tamintsika vao tonga teo iny e? Ka tsy teo akory ange tsika no niala taxi e! Angamba mbola tary alohaloha tary. Ny jiro rahateo moa tapaka tamin'iny dia nitsofotsofoka fotsiny tany amin'ny hitsin'ny lohantsika tany. Fa eto izao ilay tranon-jiro a! Io kosa ilay lalana mitsofoka dia aiza amin'izay izao ilay trano? Io, io misy lavarangana mangamanga io. Ndry! Ary mivoha ange ny varavarankely izany e! Vohainy mihitsy hono io mba ho famantarana ho antsika e! Hono a! Ary misy olona mandehandeha ange ao an-trano ao izany e! Efa tafatsangana kosa angamba i Mika e! Mika? Hum, jereo. Ka mbola reraka be aza ange izy tamin'ilay nanoro lalana antsika teo iny ny fahenoako anazy e! Dia aiza ve dia ho tafatsangana sahady? Asa akia fa ohatran'ny nahita olana niserana aho tao amin'ny efitra teo io e! Sa ny masoko ve no mandroroa? Asa fa andao aloha hiditra dia ho hita eo e! Aty ny varavarana. Dia iza akia no hamono trano antsika eo izao? Aa ka mikati-potsiny hono ity ka! Raso nge e! Izay, midira ndry fa hidiako amin'izay e! Tonga dia miakara amin'iny tohatra iny fa izay varavarana tandrifin'ny eo amin-dry eo an, izay no efitranon'i Mika. Maizimaizina koa nge izany trano izany e! Sady angamba tsy mahita masoandro mihitsy rehefa atoandro fa mangatsiaka be mihitsy izy izany. Angaha Mika mba mamoha trano izany akia? Mihidy ohatran'izao foana ato na andro na alina. Dia mahagaga akia ka! Fa angaha moa izy irery no mipetraka ato amin'ity trano ity e? Misy io fofombadiny io fony fahavelony. Ary aiza ny ray aman-dreniny? Toa ohatran'ny efa samy maty daholo koa ko. Hay! Ny anabavin-droa efa manambady daholo sady tsy mipetraka eto fa any an-dafy any. Dia mangina eto ireo izany izy ko. Ary angaha tsy mba maka mpanampy e? Tsy mila mpanampy izany hono izy fa vitany ny raharahany e. Lazainy fa mandany vola fotsiny ireny. Ha! Ato akia ny efitranony e. Oay! Mandrosoa akia fa inona no mataitra an-dry eo a? Sao dia mbola tsy tokony hiditra ao aloha isika ry ry a? Fa ndry koa ity mampiakanakana an-dry e! Ndry koa nge dia tsy mba mandondona akory e! Fa misy inona ary nomena a? Aa, akatony mihitsy aloha io trano io dia andao hiandry etsy ivelany etsy ka! Mandrosoa ry reto fa inona no mampisalasala anareo eo a? Andao akia handroso a! Aa, za aloha tsy mba hiditra ao a! Fa inona koa ary ity mahazo an-dry ry nomena? Aa, mandeha ndry fa andrasako eto e! Dina sy nomena a! Mandrosoa nareo e! Ka andraso eo ary aho aloha raha tsy mbola handroso ndry e! Manahoana ianao izany ry Mika? Tena marary ary Dina. Manakotsako daholo ny tenako iray manontolo. Izany? Za tsemboka be nefa mangatsiaka be e! Hum, tazo mihitsy angamba izany mahazo anao izany ka! Ary efa nihinana fanafody? Aa ka! Fa maninona no tsy mihinana fanafody sa tsy misy ato aminao? Misy ao anatin'io boaty ambanin'ny etazera io fa za ange ka tsy afaka mitsangana eto e. Ay. Fanina raha vao manandrana. Ka. Ny rano ihinanako azy rahateo moa tsy misy. Andraso ary fa hamanako rano vetivety ianao e. Aiza moa ny lakozianareo? Mivoaka eo ianao dia ao amin'ny ilany ankavananao re. Ay. Fa hono hoa. An? Fa angaha tsy ianao sy Nomena ve no niaraka teo nefa nankaiza izy? Ao an-dalantsara ao iziko. Fa nahoana izy no tsy miditra aty ka? Menatra hono izy. Inona no mahamenatra azy e? Tsy fantatro re e. Fa andeha hanao rano mafana ho anao vetivety aho aloha e. Rehefa avy eo miresaka. Eny ary e. Fa maninona akia ndry no tsy mety miditra ao amin'i Mika? Haa, mba menatra ihany aho akia ka. Olona efa hita fa miara-matory amin'ny sipany izao ve dia mbola hiditra ao ihany? An? Miara-matory amin'ny sipany? Ohatray! Angaha tsy hitan-dry io vehivavy miara-matory aminy io ka? Aa, tsy misy an'izany akia io a! Tsy hitan-dry ve io vehivavy mamihina azy io? Aa, izy irery ihany no matory ao amin'ny fandrinany ao. Ohatray! Tsy hijery tsara angamba ndry ka. Marina e! Avy aty amin'ny rindrina mihitsy no misy an'ilay vehivavy an! Fa ny tanany fotsiny no mamihina an'i Mika, ka izay nge no tsy nahitan-dry azy. Hum, tena tsy misy an'izany mihitsy ao ry Nomena. Mandehana ange ndry miditra ao dia jereo e! Tena marina ve izany lazain-dry izany e? Niditra tao ange ahy e! Tsy nijanona fotsiny tery lavidavitra aza fa nanatona ny fandriana mihitsy nitsapa ny handrin'i Mika. Tsy nahita an'izany. Ha! Dia mahagaga akia izany ka! Io ary ndry fa tratra ohatran'ilay nahazo an-dry Mandiriko. Tamin'izany nefa nomezanareo ery. Toa tsy mino an'izany aho akia ka! Tsy olona manonofy ange aho fa mihiratra tsara zao e! Ndao indray ary ateriko ao mihitsy ndry dia manaràna fo mijery e! Tsikilovy hatrany ambany fandriana mihitsy aza fa sao dia nasitriny any. Andraso aloha akia! Fa ahoana indray e? Hum, mbola mandinika tsara an'izao zavatra izao aho akia. Ohatray. Tadidin-dry ilay resako tany an-tokotany hoe ohatran'ny mahita olona mandehandeha aho ato amin'ity efitra fandrian'i Micky ity e. Tadidiko iny ka ny tena izay ndry mihitsy. Hum, dia eny roa koa moa tamintsika niakatra ny tohatra teo fa nisy nafamindrana tovovavy manao talon avo avo nge tato iny e. Hum, izay ndry aloha tsy henoko e. Fa inona no tian-dry holazaina amin'izany e? Hum, izay aho vao maika akia fa misy lolo ato amin'ity trano ity a. Ka nahoana no tsy hitan'i Jaona na hoe hitan'i Mika e? Ry zareo nefa no ato ny androtokom-piainana. Fa efa nanontany azy an'izany angaha ndry? Aa! Andao ndry ateriko ao amin'i Mika dia izy hanontaniana an'izany e. Za no ataon-dry fanina amin'ny fanontaniana eto. Ndao mihitsy ka, ndao. Izany daholo ny antony nahatonga anay ho sahiran-tsaina ohatran'izao ry Mika ka asa na mba misy fanazavana azonao omena anay ve e? Ka tsy hitako ange izay fanazavana omeko anareo amin'izany e. Za aloha tsy mbola nahita lolo na angatra tato an-trano tato, na dia hoe indray mandeha aza. Mahagaga. Ary tsy mbola nandre an'izany famindran'olona izany koa. Dia mahagaga ange ny tsy ahitanao an'izany e! Nefa izahay sy Dina samy efa nahita an'izany tato daholo. Ah? I Dina koa ve efa nahita? Ein! Avy amin'izany ange ny fototry ny nahateritra azy taminao ilay indray mandeha ery e! Tena tsy nampoiziko. Hay ve ka misy an'izany e? Ary nahoana ary no tsy nolazainy tamiko izany ka? Izy koa aza ange mba tratry ny tsy nampoizina e! Tonga dia lasa koa. Ka hono hoa? Hitanareo ve nefa ny tarehan'izany tovovavy izany ka? Aa, tampoka be ilay izy dia tsy nisy fotoana nijerena an'izany akory fa fantatra fotsiny hoe tovovavy ilay izy. Dia mahagaga tokoa ange izany e! Eny e! Tsy omeko tsiny mihitsy aloha nareo raha hoe hiaka-kevitra ka. Dia i Jaona mpandeha aty aminao matetika iny koa ve tsy mbola nahita an'izany e? Izaho indray aloha no tsy fantatro e! Nefa ve raha nahita an'izany izy tsy efa niteny tamiko ka? Izany ange hoa no mahagaga e! Nahoana no izahay roa vavy ihany no mahita an'izany? Eh! Dia tsy fantatro mihitsy re ry Nomena. Tsy mahalasa saina anao koa ve izahay very teo ireny e? Tonga dia namantana tany amin'ny fasana. Eh, mba eritrereto ange e! Dia heverinareo hoe misy ifandraisany amin'izany koa ve ny nahaveranareo teo? Asa! Iza moa no mahafantatra? Andriamanitra ô! Inona izany ry Nomena? Tsy fantatro izay mahazo an'i Dina ao an-dakozia ao. Aleo aloha jereko e! Ianao marary io indray ve no ho any fa aleo jereko e! Eo re ianao itenako ry Nomena dia andao fa mba te hijery an'izany koa aho. Eo ary e! Ein, dia mandehana moramora fa mahangitagitaka be nge ianao izany e! Andao foana fa tsy maintsy tonga any aho anio e! Tsy maintsy fantatro koa izay tena marina amin'izao raharaha izao. Oay! Io torana io Dina ry Mika! Jereo! Andraso aloha hojerena e! Dina! Dina! Olona torana ve ry Mika haheno an'izany fa ianao koa? Sh! Oay! Mandeha rà be nge ny vavan'izany e! Ohatray! Mety vokatry ny nianjerany teo angambany io ry Nomena. Mety nitsangana angambany izy no tratran'izao dia nidona tamin'ny seza na ny sisim-patana. Ah, andao aloha kosehana e! Andao ary e! Fa naninona tampoka tato tokoa ary izy ity e? Dina! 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 Fa aiza zany? Ato an-trano ihany re e. Hmm? Fa mitsangana ato aloha ianao dia andao matory ary ampandriana ary. Eo, eo ky fa ho raisy ka. Ao. Zay. Ary andao amin'izay e. Mandehana moramora a. Eh, tonga dia ampandrio ao am-pandriana izy ry Mena fa manaraka avy aty aoriana. Afaka ve nefa ianao e? Afaka ary fa ho ento izy aloha e. Eh, tonga dia ampandrio ao am-pandriana. Mhm. Mhm. Tsy hatory akia. Aleo aho hipetraka etsy ambony seza etsy fa tsy maninona. Aiza aloha no marary an-dry e? Tsy maninona ilay vava nandeha rahateo? Mm. Eny e, io izao no notrineniko marary. Nga mivonto? Eh, tsy maintsy mivonto kely aloha vao mihena e. Fa hono ary Dina? Hmm? Inona aloha no nahazo anao teo e? Hmm, tena tsy fantatro mihitsy ireto a. Ohatran'ny nisy nanampina izany ny masoko dia tsy nahatsiaro an'izay ambonin'ny tany intsony aho. Talohan'izay tsy nahita n'inon'inona ve ndry e? Ohatran'ny nisy manalonaloka foana aloha avy tao aorianako tao e. Sahalan'ny hoe tsy za irery izany no tao fa nisy manara-maso foana. Ary ilay feo kiraro ve tsy re ndry? Eny, naheno ihany aho saingy ohatran'ny hoe tany an-dalantsara tany fa za aza ange nihevitra fa hoe mivezivezy eo nareo e. Dia ohatran'ny tsy dia taitra aho. Ary hum. Efa manomboka manao sangy ratsy ange izy izany e! Tokony mailo tsara amin'izay isika ka! Dia mahagaga mihitsy ry reto izy ity ka! Ela ihany no nipetrahako irery tamin'ity trano ity fa tsy mbola nisy zavatra toy izao e! Misy antony matoa mitranga izao ry Mika a! Tokony hieritreritra ianao e! Dia inona ary no tokony hoeritreretiko hono ianao e? Tsy avy amiko ange no nahatonga an'izao zavatra izao e! Za aza mba talanjona fa. Hein, manahoana aloha Dina izay e? Tsy misy manalokaloka intsony ve? Eny tokoa aky, toa tsembo-dratsy be ange ndry izany e! Ka tena tsy azoko mihitsy ange izany ry reto ny aiko e! Aiza no tsy azoazon-dry e? Ka ny tenako iray manontolo mihitsy e! Vetivety aho tsemboka dia vetivety indray dia mangatsiaka be. Te hatao ahoana io ry Nomena e? Tsy aleo iantsoana dokotera? Sao dia ny filàn'ny tazon'i Mika kosa ary ndry io e? Tsy fantatro intsony ry Nomena a! Dia andoha aho izany. Ohatran'ny misy manentsina hatramin'ny ambavavoako mihitsy nge e! Te handoa aho. Iny! Iny ry reto a! Iny! Izy e! Iny e! Sakano! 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 Oay! Vonjeo ry Mika fa torana indray ity a! Hay! Miakatra be ny masony, jereo ange! Fa inona mihitsy ary ny dikan'izao e? Asa! Tsy tokony ho ianao ve no hahalala an'izany e? Ato an-tranonao ange no tranga izao zavatra izao e! Tena miniana mihitsy ary omena fa tsy mahalala na inona na inona mikasika an'izao a! Loza! Fa hono hoa, sao dia efa mba manana aretina mitaiza kosa aza izy io e? Aa! Tsy mbola nahita azy nanao ohatran'izao mihitsy ary Mika a! Ela ihany izay niarahana nipetraka izay fa hum! Tsy mbola nanao an'izao izy raha tsy tato an-tranonao tato ka! Hum! Mitahiry angatra ato mihitsy angamba ianao io ka! Ka aiza ary izay angatra tehiriziko ato eo ry Nomena fa eh ianao koa dia. Aiza moa no ahitana izay afenimpeninao ho any e? Azonareo savaina daholo re ny trano rehetra e! Aa! Aza mifamaly eo aloha nareo ka! Eny Wardina, marina mihitsy ny anao. Tsy ahitana ny marina ange izany e. Ka inona ary ny marina e? Lazao fa tsy miala aminao aho raha manimaninona io zanak'olona io a! Tena mangidahida aho reto a! Mba omeo rano re fa aza laozanareo mifamaly eo e! Mandehana alaivonao izany ry Mika fa za aloha tsy mba hiditra irery ao an-dakozianao ao mihitsy e! Andraso aho ry alaiko fa aza mihetsiketsika eo nareo e! Izay mihitsy no tokony ataonao e! Hay iny ry ty kosa akia dia tsy mba malahelo an'iny olona iny mihitsy ka! Marary ange izy iny e! Jereo izy fa manara-drindrina. Humm, avelao izy aty izy demerde any a! Ny famonjena azy taty ihany ange izao no nahitana an'izao rehetra rehetra izao e! Andray kosa akia! Aa! Mika a! Vereno ianao fa avelao izaho ihany no haka azy any e! Mampalahelo ahy mihitsy mijery anao manara-drindrina ohatran'izao. Aa! Mipetraha any Ordina fa efa haka azy aho a! Oay! Zay ary fa nianjera. Aa! Aleo aho hitsangana hamonjy azy ihany ka. Mika! Mika fa naninona ianao e? Ah! Mika! Ah, ka tsy maninona ry Dina. Ka tsy maninona ko maninona ny afeninao amin'ny tananao ao ny tarehinao e, ah? Fanina fotsiny ary fa tsy maninona akory e. Esory ary ity tananao ity aloha jereko ny tarehinao e. Oay! Ato amin'ny voara mena be ry Mika, fa inona nahazo anao teo e? Ah, oa. Tsy misy inona re e. Mandainga ianao e. Maninona nefa an'izao raha lazaina e, ah? Tsy izany ry Tiana fa ohatran'ny nisy tia maina mandrivorivo be namely ahy teo a. Njay ary. Tena fanina mihitsy aho voany. Nahita ianao izay ka! Ohatry ny mandainga foana mantsy izay milaza fa misy zavatra hafahafa ato. Misy angatra mihitsy ity trano ity e! Tena tsy mazava amiko mihitsy izao ka! Ee, tsangana aloha ianao dia ndao aty mazava aty tsika miresaka e! Eo fa tantanako ianao. Efa maraina ity ny andro reto ka aleo angamba mba hamonjy fodiana amin'izay. Andraso fa hiaraka amin-dry koa aho akia. Dia ilaozanareo roa ry reto ve aho izany sa? Ka tsy afaka ny iray trano tsika ry Sinona ko. Efa nozarazarain'ny tokantrano samy manana ny azy. Za aloha tsy afaka ny hijanona intsony fa asa i Dina e. Ka mandehana ary ndry fa aleo aho hijanonjanona kely aloha e. Rahariva aho mody. Eny ary e! Nefa, hum! Manafatrafatra an-dry aho mba tsy hijanona mihoatra an'izay aty. Zay fa lasa aho e! Andao fa ateriko any am-baravarana ndry e! Eh, sady rehefa any iny ianao ry Dina dia mba jereo ange izao olona mandondona ao ambany ao izao a! Ndry, aiza koa izay olona eo? Eny hoa aky! Nefa ange dia samy naheno tsara ny nidonana nataony teo isika teo e! Izany ange no mahagaga ahy e! Hum! Ndry aloha dia mitendrema mihitsy ry Dina fa mihasarotra ange ity raharaha ity izany e! Raha izao no ity marina tsy ho kendain'izany ato nareo! Ny tsy azoko ange ry Nomena dia inona ara ny antony anaovany an'izao e? Nahoana izy no tsy mety hatory tsara any amin'izay toerana misy azy any fa mbola manadala ny velona ihany? Aa! Misy antony goavana mihitsy ao akia a! Antony ohatran'ny inona ohatra? Aa! Mbola mila fandalinana lalina aloha izany e! Izay aloha akia fa lasa a! Aza adinoina ilay teniko tamin'i ry teo iny a! Eny re e! Hum! Mampieritreritra ihany tokoa aloha ny zava-nitranga tato amin'ity trano ity e! Dia lolo tokoa ve ireny sa herin-javatra hafa e? Inona anefa? Hum! Aleo handeha hiakatra fa ohatran'ny mandefa saina lalina eto fotsiny. Dry! Ary ohatran'ny misy manaraka ny famindrako ange eo aoriana ao izany e. Dia sanatria ve nisy olona tafiditra ato? Tamin'ny fomba ahoana anefa? Sa le oay? Toa misy tandindona lava be mijoro ange eo an-tampon'ny tohatra io izany e. Inona no ataoko? Hanao hiakatra ihany sa hijanona eto an-tenatena tohatra eto? Aa! Aleo mijanona dia miantso an'i Mika ka! Tsy fantatra izay ataon'i Yo raha mbola manohy miakatra ihany aho. Mika! Mika! Ndry! Ary efa tsy mahita intsony ange ry nomena izany e! Oay! I John! Hitako. Ah, azafady fa tena tsy hitako mihitsy ianao. Angaha tonga sahady? Ndry, androany maraina mihitsy anie no fotoana efa voatondro fa hiverenanaiko. Fa nanao ahoana aloha i Mika ao e? Toa lasa saina be mantsy ianao izany a! Amin'izay toa bongo maso be angaha tsy natory mihitsy ka? Zava-doza ange no nitranga hatramin'ny omaly izay ry John e! Fa nisy inona ry nomena? Ah! Nikorondodosin-javatra tao ange izahay hatramin'ny alina ka mandra-maraina e! Nokorondodosin-javatra ahoana ry nomena? Tsy azo. Tantara lava be izany ry John a! Mbola ho henao amin-dry Mika ao ange ny lazany e! Nihoron-koditra angamba ianao raha mahita an'izany sy niaina azy a! Fa ahoana ry nomena? Aa! Misy lolo mihitsy angamba ny tranon'i Mika io ry John a! Hum, misy lolo ahoana ry nomena? Eny hoa e! Mafy ange izay nahazo anay izay vao maraina ny andro e! Hatramin'ny oviana tao no nisy lolo e? Za ange mpatory aty fa tsy mbola nahita na nandre zavatra hafahafa tao zany mihitsy ry nomena e! Mandany aloha manao makany dia ho henonao eo e! I Mika aza ange tsy matoky toa anao izany koa fa nony voaferaky ny tehamaina tao vao gaga e! I Mika ve voaferaky ny tehamaina? Loza ange izay ry Jaona e! Tsy mbola nahita zavatra ohatr'izany mihitsy aho hatramin'izay naha olona ahy. Dia mahagaga izany ry nomena ka. Izahay koa aza anie mba zendana e! Izaho izao dia efa nieritreritra ny hanao fanadihadiana lalina ny amin'io zavatra io mihitsy. Ka, ka raha izany, nahoana moa raha iaraha-manao e? Mahaliana ahy mihitsy koa izany zavatra izany ka, marina e! Dia ahoana ary no ataontsika e? Ka andao aloha hiverina ao an-trano ao dia raha mandinika eo izay tokony hatao e! Sa ahoana hozy ianao ry nomena? Samy marary ange ry zareo ao ao izao e! Dia ho tabatabaintsika amin'izany ve? Ndao aloha fa hita eo ihany izay atao e, rehefa tonga ao ve tsy ho fantatra izany e. Andao ary e! Ndry! Ohatry ny maheno olona miantsoantso be ange aho izany ry Jaona e! Ah, tena feon'i Dina mihitsy ange izany raha tsy diso aho e! Dia sanatria mbola nitohy ihany ve ry nomena izany zavatra nanabatabanareo alina izany? Asa fa andao haingana aloha jerena izany sao dia misy maninoninona maninona ao ry zareo ireo. Ka amin'ny fomba ahoana anefa izao no hatafidirantsika ao ry nomena? Ny trano ity mihidiko. Andao aloha andramana sokafana sao mikati-potsiny io e! Toa tsy reko nanidy trano mantsy izy tamin'ny nanatitra ahy teo e! Ohatran'ny tsy nanidy lakile mihitsy Dina tamin'ilay nanatitra teo am-baravarana teo. Aleo ary aloha andramana e! Oay! Ary tonga dia nivoha tokoa ity ry nomena a! Aa! Andao hiditra avy hatrany aloha fa inona no andrasana e? Oay! Misy inona e? Ah, ka tsy hidiana ve io mitsirara eo amin'ny tany io e? Tena izy tokoa io ry Nomena. Ry lanitro, fa naninona ary izy ity e? Nianjera avy any ambony any angamba izy ity raha izao fijeriko azy izao ry Nomena. Ka tsy tapaka ve ny torany ry Jaona? Hum, andao aloha velomina fa torana mantsy izy ity e. Ho heno eo izay ny fitarainany ataony amintsika ka. Andao aloha fa samy mikosika e. Ay, Dina, Dina! Ay, kiseho ihany aloha ry Nomena fa tena mbola tsy mahazo aina mihitsy a. Dina, Dina. Izay. Fa aiza, aiza, aiza? Ato an-tranon'i Mika akia, eto anatrehan'i Jaona sy Nomena. Jaona sy Nomena? Eny re, fa inona no nahazo an-dry tato e? Ary aiza koa Mika? Mika, aa, tsy fantatro. Aza totofanao fanontaniana aloha izy ry Nomena. Mbola tsy tompon'ny tenany mihitsy ange izy io e. Dia atao ahoana io ry Jaona? Aa, andao aloha izy ho tsaboina atsy amin'ny chambre d'amis atsy e. Misy fandriana azony hitsotsorana mantsy ao. Avy eo tsika mijery an'i Mika any ambony any indray koa. Andao ary e! Tena mahagaga izao ka. Dia tsy henon'lah mihitsy ve ny nahazo an'i Dina tao an-tohatra tao ry Tia? Ah, tsy na inona inona na inona mihitsy ary reto a. Zahay anefa any an-tokotany maheno azy nikikiaka be tato. Izany manko. Eh, ka tsy izany fa ohatran'ny sary torimaso kely izay koa ny anie. Dia tsy nandre izay ambonin'ny tany intsony. Raha tsy nareo niditra iny vao nanaitra ahy teo. Aa, mampieritreritra mihitsy izao ka. Eh, ka hono e. Ah, maninona e? Eh, dia nanahoana anefa ity izany e? Aa ka nampandriana eo ambany eo izy aloha hakaina tsara e. Tsy mbola fantatra mihitsy mantsy izay marary azy eo ko. Ka nahoana anefa raha miantso dokotera vetivety e? Tsy fantatra ange izay mety ho ratra anaty mahazo azy eo e. Hum. Andao aloha isika e. Andao aloha hiara-hidina hijery azy eo dia ho hita eo izay atao ry reto a. Eh, tonga dia mandeha any nareo raha fa manaraka moramora e. Andao ry Jaona. Zy. Fa naninona tampoka teo koa ary le ty toa mitambotsitra fotsiny? Eny hoa, fa naninona ianao ry Mika? Ohatrany misy mamikitra be ny tongotro ry reto dia tsy afaka mamindra aho. Kay! Sady manaintaina be izy izany. Maninona ialahy ry Mika? Hum, miakara ialahy aloha eo ambony fandriana fa avelao izay sy nomena no hijery an'i Dina e. Andao ry nomena aloha vetivety a. Andao a! Ndry! Hitanao ve iny olona nivoaka iny avy ao amin'ny efitrano nametrahantsika an'i Dina iny ry Jaona? Aa! Tsy nahita an'izany aho a! Fa olona manao ahoana no hitanao teo ry Nomena a? Tsy hitako ny tarehiny fa sahala amin'ny tandindona fotsiny ange no nahitako azy niserana teo e! Nivoaka avy ao amin'ny chambre d'amis izy dia nitsofoka atsy amin'itsy efitra iray mifanila aminy itsy. Ka nefa io aza toa tsy mivoha akory ko ianao. Izany ve ry Jaona? Ka izany no marina e! Andramo vohaina ange raha tsy mihidy lakile io e! Andraso tokoa e! Oay! Mihidy lakile tokoa ity! Fa inona ny ato ry Jaona? Ka ireny fanaka efa simba sy tsy miasa ireny daholo ireny no ao ry Nomena. Izany no nanodin'i Mika an'io, satria mikorontana ambony ambany ange ny ao e! Efa niditra tao angaha ianao no mahalala an'izany e? Inona indray moa ry Nomena no tsiambaratelon'i Mika tsy fantatro a! Tsy mba mifanafin-javatra izany mihitsy ange izay roalahy e! Dia tsy mba mivoha mihitsy izany io efitrano io? Hum, indray mandeha isaky ny telo na efa-taona angamba io no mba mivoha e. Rehefa misy entana antonta ampidirina ao ireny dia izay ihany e. Dia efa niditra tao ve ianao e? Hum, za kosa aloha tsy niditra tao ry Nomena fa efa vita mantsy ny nataon-dry zareo tao vao tonga aho indray andro izay dia tsy niditra fa nitazana avy teo an-dalantsara fotsiny. Izay no nahitako fa mikorontana be ao. Aa, te hijery an'izay ao aho ry Jaona a! Azo angatahana any amin'i Mika ve ny lakilen'io? Angataho raha mahaliana anao e! Inona anefa no tianao ho hita ao ry Nomena? Betsaka ry Jaona a! Izany entana taloha izany izao ohatra tiako hojerena. Mety mitahiry tantara ange ireny e! Ka mandalina momba an'ireny vakoka sy fitaovana tsy tontan'ny ela ireny angaha moa ianao ity ka? Na tsy mianatra an'izany aza aho dia mahafa- mahafinaritra ahy fotsiny ireny mahafantatra ny tantaran'izy ireny e! Ay. Fa andao aloha isika hijery an'i Dina e! Dia avy eo mamoha an'io e! Asa izy izao na nanao ahoana na nanao ahoana e! Eh, ka nanahoana reto ty natao a? Za moa ty dia tsy mba afaka nijery azy akory. Eh, se, nampalahelo nahazo azy ry Mika. Voadona tanteraka ny sainy e. Izany ve? Fa angaha efa niantsoanareo dokotera ka? Ie, niantsoana dokotera izy dia izany ny valin'ny fanadihadiana e. Fa ahoana hono no nahatonga an'izany? Ka vokatry ny dona mafy nahazo ny lohany hono letsy dia very tadidy tanteraka izy a. Tsy misy tsaroany intsony ny lasany rehetra. Loza. Mampalahelo tokoa lesy izany a. Dia aiza izy izao? Ao izy ka. Dia mety ho simba saina mandra-pahafatiny ve izy izany? Hum, miankina amin'ny fitahian'Andriamanitra lesy izany ry Mika. Aretina tsy misy fitsaboana mihitsy hono mantsy ireny. Dia ahoana lty izany ry Jaona? Eny e, mety ho sitrana tampoka ihany hoy izy hono dokotera an, raha misy dona afo indray mahazo ny lohany, na misy zavatra manaitra ny sainy mafy e. Izany no lazako hoe miankina amin'ny fitahian'Andriamanitra letsy a. Eh, tena mahalahelo azy amin'ny foko rehetra ary reto a. Raha nampoiziko toy izao ny niafarany, tena tsy mba niantso azy taty mihitsy aho ka. Oay, ndra niala tao ange izy izany ry Nomena e. Andraso eo jereko. Oay, izy tokoa ity miakatra ny tohatra io fa loza. Fa misy inona ry Nomena a? Nahalany daholo ange ny akanjony e. Ha, Tako-kenatra kely fotsiny sisa ny eny aminy ireny. Aa, andraso aloha hangalako akanjo izy ka. Andraso aloha. Ndry, fa hihazakazaka ho aiza ianao? Haka akanjo ho an-dry aho e! Mitanjaka ange an-dry io izao e! Mitanjaka? Ohatry ny adala koa ianao. Andry, na lazain-dry fa adala aza aho, tsy maintsy hangalako akanjo aloha ndry e! Tsy mahalala menatr'olona. Tsy mahamenatra izao e! Misy sary manao ohatran'izao koa ange ao ambany ao e! Ry lanitra ô! Sarin'iza no manao ohatran'izao? Hum, avelao aho handeha fa aza sakana anao e! Ho aiza anefa ianao e? Ka hiakatra ao ambony ao aho ka! Andao aloha akia hiara-hidina amiko fa dia manao akanjo vao miakatra any aho. Mahamenatra ange izao fitafin-dry izao e! Mialà ianao fa aza manadala eo e! Zavatra maika ange no alehako ao e! Oay, tena tsy fantatr'i Dina intsony aho. Aa, avelao izy handeha any fa sao atosiny eto aho ka. Toa mivandravandra be ery izy mijery ahy. Aiza le olona teo? Aiza hoa le olona teo? Hum? Oay, fa olona iza no tadiavinao e? Le vehivavy niditra ato aminareo ato iny ko iza indray? Tsy misy vehivavy niditra izany teo ry Dina a! Ny nomena aza ange nivoaka any e! Hitako foana ange iny na dia afeninareo aza e! Sa tianareo ny hisavako azy ato an-trano ato, hein? Teneno ange ry Jaona mba tsy hisavasava tranon'olona eo a! Iza no amporisihanao ahy e? Io lehilahy io ve? Tsy matahotra an'io aho. Asaivo manantona eo ange e! Tena mivadika i Dina. Dia sanatria handripaka anay ato ve? Jereto izy raha tsy mijajirika be eo afovoan-trano eo. Ny masony amin'izany mivandravandra be. Io ry Jaona tazony a! Sao dia hanao zavatra hafahafa eo io, Ah, ka, tazony! eto aty aloha ilay fanafody fampitoniana tany amin'ny dokotera teo ry Nomena. Ah, andraso aloha ary e! Ah, Ity ary e! Aiza? Atao inona iny, an? Hano iny akia fa mahatsara an-dry a! Tsy mila an'iny aho fa mialà nareo e! Sa mitady loza, an? Ao moa e! Ah, avelao izy ireto hanao izay tiany hataony fa aza sakatsakanana. Izany ihany angamba no vao maika mampasiaka azy io. Andraso fa io tazako io ilay vehivavy. Dray! Oay! Toa nahonga ndriky iny fandrian'olona! Oadray! Nianjera hatramin'ny mika teo amboniny marina! Oay! Inona koa iny zavatra nianjera iny? Toa olona e! Eny oa! Olona izy iny ary taiza no niafenany? Iny le nitadiaviko, iny. Ah, ah, fa inona ny dikan'izao? Ka tsy mazava mihitsy e, fa samia mijery fotsiny aloha e, jereo fotsiny aloha. Oay, misy volom-behivavy tonony ange ry reto avy ao ambany fandriana ao izany e! Izy io! Eh, tsy olona re fa aza taitra nareo e. Fa inona io e? Eny tokoa aloha tsy ny mika. Eh, saribakoly re io e. Saribakoly? Iny ngeza be ohatran'ny olona iny ve? Eh, eny e, natao mitovy habe amin'ny olona mihitsy izy ka. Efa ela ihany no nifaneraserako tamin'i Mika fa izany saribakoly izany indray aloha tena mbola tsy hitako e. Iny fa azon'i Dina tokoa ilay izy. Oay, tena mitovy amin'olona tokoa ilay izy. Olo ty ry Mika fa ataon'ny lahy inona ato le ty io a! Ndry! Ary mitovy amin'ny Anita mihitsy ange izy izany e! Ny endriny, ny volony, eny fa hatramin'ny akanjony aza. Fa ahoana marina ny dikan'izao ry Mika? Iza izany Anita izany ry Jaona? Ara tompoko vavy vadin'i Nedala e. An? Ahoana tsara hoe? Ka natao mitovy amin'ny endrika amam-bikana tompoko vavy mihitsy io saribakoly io e. Ah, ndray! Io izany ilay hitako niara-natory taminy teo. Mahagaga. Afa-baraka anareo ary reto a. Ka izao moa lesy no atao amin'lah ka aiza no tsy hanangatra ny maty? Hay izany no mbola antsoin'ny lahato foana ny havelony ko. Fa ahoana kosa no nahafantaran'i Dina ny fisian'io tao e? Hum, ka nahita vehivavy niditra tato hono izy teo dia narahany e. Mipetraka ato an-trano ato mihitsy ange izany ny havelon'ilay vehivavy e! Dia io manakorontana io izy. Ka tsy avelan'ny adala handray am-piadanana izy tsinona ko. Izao manjary ny olona no mizaka ny vokany. He! Mifona aminareo ry reto a. Tsy nampoiziko toy izao re ny vokany e. Dia tsy miseho aminao tokoa ve izy e? Na amin'ny nofy izany na amin'ny zavatra ataonao ireny? Manonofy azy foana ka. Indraindray aza toa reko miantraika amin'ny vatako mihitsy ilay nofy. Mandre tanana mangatsiaka be izany aho mantsy. Mamihana ahy. Saingy toa mahatsiaro sambatra ery amin'izany satria fantatro fa eo efa eo anilako izy. Hum, adala ialahy e. Angatra ve lesy no iaraha-matoa e? Izany no tsy mahafaka antsika sy tazo azy io foana e! Oay, lasa izy Dina sy le saribakoly teo ry reto a! Oay, andao tokoa e jerena! Ry lanitro ô, io am-baravarankely io izy ry reto a! Oay, hitady hanipy an'le saribakoly be any an-tokotany ange izy e! Nefa izy mitsingolongoloka be ihany koa, vonjeo haingana ry reto a! Kely sisa dia lasa any koa ange izy e! Ye! Haingana e! Dina! Tandremo a! Tandremo! Tarinao izy dia vao mainka latsaka any loza ity ny marina. Maty any re ilay zanak'olona e. Andao vonjena haingana ry Nomena. Ialahy koa ry Mika, miantsoa l'ambulance haingana lahy e. Ka ahoana lesy ry Jaona? Mba nanahoana lesy izay Dina any a? Ao, tsy mbola mahatsiaro tena hatramin'izao. Miady amin'ny fahafatesana ry Mika. Marina ve? Dia mbola toy an'ireny zavatra tato an-trano ireny ihany ve lesy izao? Mazava ho azy ko. Fa ahoana marina ry ity a? Misy tokoa ve izany lolo sa, eny e, lolo sy avelo izany e? Nahoana no tsy hisy rehefa antsoin'ny lahy andro aman'alina e? Mbola mihevitra azy ho vadin'ny lahy mantsy izy dia monina ato indray ko. Ny mahagaga ahy nge lesy ry Jaona dia izao e. Aha. Ireo vehivavy ireo no tena ataony. Indrindra moa fa i Dina. Ka matahotra izy sao hitsahan'ny lahy amin'ireo tsinona ko. Dia ataony izay fomba rehetra tsy hifaneraseranareo e! Anisan'izany ireny fandrebirebena sy fampitahoana isan-karazany ireny. Azon'ny lahy ve izany e? Dia ahoana izany no hanajanonana an'izany e? Ho fatiny ato mihitsy aloha raha izao no mitoky a! Roahy le tsisy dia vita. Izay izany avokoa dia atao hanahiran-tsaina ny lako. Roahana? Eny e! Zao ry Mika, samia hoe mipetraka any amin'izay misy azy, fa efa tsy natao hiaraka intsony any ny maty sy ny velona. Azon'ny lahy izany e? He! Toa tsy ho vitako lesy izany handroaka azy izany ka. Olon-tiako ange lesy izy iny e. Fony fahavelony? Fa amin'izy maty izao kosa tsy afaka miaraka intsony nareo lesy e! Mifanao ankasomparana fotsiny dia samy mijaly eo. Hum, mifanao ankasomparana ahoana kosa ary? Satria tsy avelan'ny lahy handry am-piadanana izy araka ny efa maha olona maty azy. Dia manjary mivezivezy etsy sy eroa fotsiny ny fanahiny fa tsy mitombina tsara amin'izay tokony hisy azy e! Mampijaly azy ange izany e! Etsy andaniny a, tsy avelany hiaraka amin'izay olombelona tokony ho sahaza ny lahy koa ialahy satria saro-piaro izy. Saro-piaro? Eny e! Tsy maintsy saro-piaro izy satria izy intsony kosa ary moa no hitia azy izao e! Ialahy olombelona no mbola afaka mitia sy tiavina, ianareo roa nefa tsy afa-miaraka intsony fa anarany fotsiny sisa, ka tsy mifanao ankasomparana izany amin'lah? Hay ve lesy ka misy an'izany e? Hum, zany leroa no nanasarahana ny maty sy ny velona fa tsy natao iray trano a! Samy efa manana ny toerana nametrahan'Andriamanitra azy avy, noho izany a, tsy tokony hafangaro mihitsy ireo e! Ka ty hoe handroaka azy ty nge lesy no ohatran'ny. Hum, manahirana ako. Zahay tsy niady tsy nifanditra akory. Zay no mahavoa ny lako. Raisin'ny lahy olombelona mitovy amin'ny lahy foana izy ka aiza moa no tsy ho fikirin'ny lahy? Amin'ny farany aza angamba mbola ho taritiny hanaraka azy any mihitsy. Iza moa no mahita? Na efa tadiaviny ho entiny any mihitsy aza ialahy ka izany no mahatonga an'izao aretina tsy mety ho afaka izao, azon'ny lahy? Marina ve lesy izany ry Jaona? Tsy fantatra izany fa ny fitandremana no tokony atao tsara lesy ry Mika. Ka inona ary ny fitandremana atao amin'izany e? Tsy misy afa-tsy ny fisarahana aminy e, izay ihany. Ka misy fombafomba ange lesy ny fanaovana an'ireny e. Aiza ary no ahaizako an'izany? Hum, dia miantsoa an'ireny mpandroaka angatra ireny e. Amin'izay koa mba tsy ialahy mivantana ny mandroaka azy dia ho afaka ny ahiahin'lah. Azon'lah ve izany e? Ny eritreritr'lah mantsy dia hoe tsy fitiavana azy no androahana azy. Marina mihitsy lesy ny an'lah ry Jaona. Izay mihitsy ange no mampisalasala ahy e. Ka ny mifanohitra amin'izany anefa no marina satria raha tia azy ialahy an, dia tokony hamela azy handry am-piadanana. Fa tsy ho kotabaisina lava any am-pasana any tsiahivina foana etsetra. Ah, aoka lesy zay fa mazava. Ny hitadiavana an'ilay olona mpandroaka angatra izao no tokony hanampian'lah. Hum, za mantsy tsy mba mahafantatra an'izany. Na izaho aza fa manontanintany olona letsy a! Tsy lozan'izay olona iray mahafantatra an'izany. Oay! Misy olona letsy izao fa aleo aloha jereko vetivety aloha. Lasa aloha a! Mandala ary e! Misy mahamarina azy ihany aloha ireny tenin'i Jaona ireny e! Fa za mihitsy no tsy te hanatanteraka azy. Ataoko ahoana anefa ny handroaka ny olon-tiako e? Hum. Ok izao ihany ka. Tsy hipetraka tsara koa ve izy raha sitrapony ny hanambadiako? Ny an'ny olona ireny manambady rehefa te hanambady ka nahoana no izaho no tsy maintsy manao an'izany? Fa hafa noho iza? Eh, si. Dia ohatran'izany ny resaka ireo lary nomena. Ay! Ka sao mba mahita olona mahavita an'izany ianao an? Mahita raha vonona izy e. Tena tsara. Taloha ireny mantsy toa nihifikifi-doha mihitsy izy fa tsy manankatra izany hono ny olon-tianiko. Eny e, ka na hatramin'izao aza ange izy ry nomena mbola tsy resy lahatra ny amin'izany e. Izany anie e. Saingy tsy maintsy atao io e, tsy misy adalaina eto. Ka raha tsy manaiky izy dia ahoana? Na manaiky izy ry nomena na tsy manaiky tsy maintsy atao io a! Hivadika zavatra hafa ange io amin'ny farany e! Dia isika ihany no sahirana eto hein! Hay, ka hotazonintsika ho tsiambaratelo izany izay zavatra izay raha raha ny hevitrao? Raha azo atao dia aleo mihitsy ho izay ry nomena. Nahoana moa no tsy ho azo atao e? Tsy manao ratsy ange isika fa fanasoavana namana aza izany e! Izany arako. Dia hono hoa, aiza anefa io olona mahavita mandroaka lolo io ka? Tokony hihaona aminy mihitsy mantsy isika aloha hahafantarana an'izay fombafomba rehetra atao an! Za ihany dia mahavita an'izany ry Jaona. Aa! Ianao ahoana ka? Eny e, vitako izany. Amin'ny fomba ahoana ry Nomena? Edra e! Izao fotsiny a! Manomàna ianao a, Baiboly sy rano voasina fa ataontsika io. Baiboly an? Aa! Nefa mialohan'izany kosa, mila diovintsika daholo aloha ny trano rehetra. Tokony hanao grand ménage mihitsy izany isika e! Ka ahoana? Manaiky ny hanaovantsika an'izany ve Mika e? Ka mino aho fa hanaiky izy nomena. Tsy zarany aza ve ny olona mahanadio ny trano no mba manadio tsara an'io e? Hatramin'izay nahafatesan-dRatompokovavy ange tsy nisy nanao an'izany intsony e! Dia raikitra ary izany e! Ka rahoviana no hanaovantsika an'izay nefa aloha e? Mila mandaminy resaka mialoha amin'ny adala ihany aho mantsy a! Aza lazaina azy anefa izay tena antony a! Ka mody hilaza aho fa hivoaka hopitaly Dina dia hivantana aty aloha haka rivotra dia izay no nandiovanay ny trano. Mety mihitsy izany ka! Amin'ny alarobia izany no anaovantsika azy? Satria io alarobia io le hoe alarobia tsy miverina ve? Raha ny finoana malagasy aloha dia izany e! Satria ankatra sy sy avela anie no roahana e! Fa ny antsika kosa tsy miankina amin'izany ka! Amin'io fotsiny no andro mampalalaka ahy dia izay no nanondroako an'io. Ka mety ihany ange raha izany e! Sady manaraka ny fomban-drazana isika amin'izay no manao ny ara-pivavahana ihany koa dia ee ze ray mahomby e! Tsy mety izany miakahakahakevitra izany ry Jaona fa rehefa mitoky amin'ny fivavahana dia fivavahana. Mazava? Mazava tsara ka! Mazava. Ary andao amin'izay isika hisaraka eto fa mandeha ny fotoana ka za izao mbola ho any amin'ny hopitaly. Asa izay izay na na nanao ahoana i Dinao na nanao ahoana. Ka mandehana tokoa aloha ry Mena sao misy ilana anao any a! Za koa hijery an'i Mika aloha e! Izay izany fa samia mahavita ny adidiny e! Amin'ny alarobia izany mihaona a! Izay izany e! Ha! Mitombo ihany ny vitantsika raha izao no fandehany ry Jaona a! Izany an? An! Avoakan'ny dokotera tokoa mantsy Dina. Hampiomana anao any amin'izany izao no nahatongavako io. Ka nanao ahoana anefa izy eo ka? Mahavelom-panantenana ihany sa ny omaly tsy niova ry nomena? Izy aloha efa mahatsiaro tena tsara e! Fa ny mahagaga ahy, Tsy miteny tsy mivolana indray fa manara-maso ny fihetsik'olona fotsiny no ataony. Ary sao mba niverina tamin'iny dona mafy nahazo azy iny kosa ary ny sainy dia Asako. mampitaha ny fiainany teo aloha sy izao no tsy mampiteny azy ko. Dia tsy fantatro mihitsy ry ry Jaona a. Ka ahoana anefa hozy ny dokotera ka? Mitovy amin'izay eritreritrao izay koa no lazain-dry zareo e. Fa za fotsiny no miahiahy sao mivadika zavatra hafa indray ilay aretinako. Ary hono ary nomena? An? Tsy mbola nolazainao tamin'ireo ray aman-dreniny moa izao no izao nahazo azy izao aloha a! Izy ange tsy manana ray aman-dreny intsony fa ny zokiny no ipetrahany e! Io zokiny io anefa efa nanankina azy tamiko e! Noho izany tsy manana ahiahy izy fa izaho no atokisany ety e! Soa ihany! Saika zava-doza ny nahazo antsika ko! Ny ray aman-dreniny angaha hanaiky moramora an'izao raha. Hein, soa ihany hoy ianao nefa mbola loza mitataohantsika ange io raha sanatria tsy sitrana io e. An ka samia mivavaka mba hampiverina ny sainy izany ry Nomena a. Za aloha dia tsy mitsahatra mihitsy e. Hein, fa hono hoa, nanao ahoana kosa ny amin'i Mika e? Nanaiky an'ilay resaka ihany izy ve sa ahoana e? Tena nanaiky izy ka. Hay kosa tsara. Ireto efa nomeny areto daholo aza ny lakilian'ny efitra rehetra ko reto. Hein, Dia mandry ange izany ny resaka e! Ny fanatanterahana azy no sisa e! Fa hono hoa, nanao ahoana nareo hatramin'izay tsy nahateo anay izay? Ka nilamina aloha e! Hay e! Fa i Mika hoa no ohatry ny manonofy miteny izany foana mialona ny atanako. Tsy mahagaga anie izany satria mbola miaraka aminao foana tsinona ny velom-badiny ko! Ka efa tsy andriko mihitsy ny hanalana an'izany ato ry Nomena! Ho lasa adala io namako io raha mitohy izao marina e! Ze rahampitso ve dia tsy andrinao e! Aa fa andeha aloha ka! Miherikerika irery eo zay Dina raha taitra aoko. Natory mantsy izy no nilaozako e. Misaotra ry Nomena dia mandehana ary fa rahampitso izany e. Ataoko vonona ao daholo ny zavatra ilainao e. Ka ahoana ry Jaona, vonona amin'izay ve ianao e? Efa vonona ry Nomena. Ny efitra fihinanana sy ny lakozia aza ange efa voafafako daholo e. Hay kosa, tsara izany. Fa andao andeha hidina amin'izay ary isika e. Ilay efitra misy an'i Dina sy ny an'i Mika e. Ka ahoana hoa aloha? Aa. Tsy hanabataba an'i Dina ve isika amin'izany? Mifanila mantsy ny varavaran'io efitrano io sy ny misy azy. Izy anefa matory dia. Isika kosa angaha dia hitabataba loatra e! Sady mikatona koa ange ilay misy azy e! Andao ary e! Fa inona marina ary no tena tiany nomeny hojerenao e? Efa lazaina izy fa efitrano feno korotan'entana io. Io ve ho voalamina? Aiza amin'izay ny lakile ry Jaona? Iny ary e! Inona re no hitranga ato? Dia sanatria ato amin'ity efitra ity tokoa ve no honenana izany avelo izany e? Dray, dray, dray. Ha! Tena efa maimbilao be nge hajandry Jaona e! Izany ko! Eh, ny vovoka sy ny tranonkala amin'izany tsy lazaina intsony. Ha! Dia ahoana e? Avelo hivoatra an'izao ihany ve ity varavarana ity sa sa akatona ry Nomena? Aleo hikatona io ry Jaona fa manjary miparitaka any amin'ny efitra hafa indray ny vovoka avy ato a! Aleo ny varavarankely aza no vohaina e! Ah, mety izany ka! Sady roa be izao izy ireo ko! Afaka manome hazavana tsara ny ato an-trano. Sokafy ary e! Ao. Hein, fa inona indray no mampisarasara anao eo e? Ka mifantsika kay ireto varavarankely ireto ry Nomena. Oay! Sady amin'izay mifantsika rezatra be mihitsy izy izany a! Tsy azontsika vohaina io ko! Hay, ok izao izany raha izany e! Ny jiro mazava tsara ko! Hay, fa ndao atomboka amin'izay ity asa ity ary e! Dia aiza no hanombohantsika azy voalohany ary e? Ny ao ambadik'ireo vata vy sy armoire ireo aloha no atao e! Ka voatery akisaka ange ireto raha izany no izy ry Nomena e! Eny e, akisantsika ireo e! Ao ampio a! Ao aza! Ao, ao, ao! Indray mandeha sisa e! Ao! Oay! Inona izany ry Nomena? Eh, nisy zavatra nirodana avy any ambony armoire any izany. Oay! Misy inona ry Jaona? Avia ange ianao hijery an'ireto e! Reo! Andre kakiko! Tô tôlam-paty daholo ange ireto ry Jaona e! Ireto izao an, andraso ange e! Ireto ny tôlan-dava, ary iry mipitika iry ny karandoha. Dray, mampihorokoditra an'izay! Ô ry Nomena, taolan'iza tokoa ary ireto noterizin'i Mika ato ireto e? Ary inona no antony? Oay! Nihidy ho azy ny varavarana ry Nomena sa sa inona izany e? Eh, tsy ato amintsika ato izany fa angamba ny any amin'ny efitra hafa any e! Isika ihany ange teto no efa nanakatona azy teo e! Ary, ary avy aiza zao izany rivotra mifofofofo izany ka avy aiza izany? Any an-dalantsara any izany fa omeo ahy amin'izay aloha ilay baiboly sy ny rano voasina e! Haingana ianao! Indreto ary e, iny! Ary! Tsy mbola nahita zavatra ohatran'izao aho ka. Hatramin'izay naha olona mihitsy marina moa. Aksao aty ange io saisir Jaona hiakarako a. Haingana ianao. Hojereko mantsy raha ohatra hoe mbola misy naman'ireto taolana ireto ao ambonin'ny armoire ao. Ah, Nomena, andao aloha hivoaka fa Hatray. mihamafy ange izany rivotra izany e. Ta- Tadio mihitsy angamba izany tafiditra ato an-trano ato izany ko. Andraso fa hijery an'ity aho aloha dia ataontsika ny fombafomba e. Inona no hitanao ao Nomena? Ah, mbola misy taolana tavela re ato e. Ity koa raha ny lamban'ny fonosan'io razana io koa aza mbola ato ko. Ndray, ma ma mahatahotra azy Nomena. Ah, raiso aloha ity lambam-paty ity dia avelaro ao ambany eo e. Za hampidina an'ireto ampy taolana reto, haingana ianao. Lambam-paty, aiza ary, aiza? Iny e. Mafy ity marina. Ah, dia eo velaro ambany eo. Oay, mivoazy ny varavarana ry Mena. Mi- Misy vehivavy io mijoro anie io e. Ah! Dray, tena atorany Jaona. Fa vehivavy iza no hitany teo? Ah, ndraso aloha hoe jereko e. Ndry, teo i Dina. Fa ahoana akia izao? Ireo daholo ve ny zavatra niafina tato? Oay, niteny Dina. Niverina angamba ny sainy. Oay. Toa tsy mamaly ndry e! Aa, gaga fotsiny aho ka. Fantatry ndry nga a? Aza manadala ahy kiry ndry ry Nomena. Ahoana no tsy ahafantarako an-dry e, an? Misaotra anao Andriamanitra. Hay, hetsika iry indroako a. Ao, ao roako kindry a. Fa inona daholo akia ny dikan'izany a, an? Aleo amin'ny manaraka aho manazava amin-dry fa ampio aho aloha hangorona an'ireto taolana ireto e. Ao! Fa taolan'iza akia ireto a? Ary natao inona tato? Tsy mbola mazava mihitsy aloha akia hatreto fa ny fantatra izao dia avy amin'ny fitahirizan'ny mika ny tony no mampisy angatra ato a. Ay, ary aiza zany e? Aiza zany? Oay, ay moa Jaona mbola torana tao. Ay, tena tsy tao an-tsaiko mihitsy. Ay, andao aloha akia vonjena rehefa avy eo tohizana ny asa. Ao! Fa ahoana marina ry reto izao a? Tena tsy azoko intsony mihitsy e, marina e! Mbola zava-miry ihany ny aton'izao rehetra izao fa mahandrasa e! Aleo aloha atao ity asa ity e! Fa asa inona no ataonareo e? Manadio an'ity trano iray manontolo ity akia izay a! Andraso fa hofafako madio ny ato ambonin'ny armoire ato aloha a! Dia apetraka eto ny baiboly ity, haingana. Hum. Ny trano rehetra kosa fafazako rano voasina. Hay! Zay vao azoko. Mandroaka lolo izany nareo? Eny akia. Fa misy lolo angaha ato? Ka faty toy izao ve ny tahirizina tato ve tsy hisy angatra e? Dia, dia atao ahoana izao ireo taolam-balo ireo ry Nomena? Fonosina tsara izy a, dia alevina ka. Aleo izy mba hatory am-piadanana amin'izay ka. Hum, fa toa raharahan-dry rano akia? Rano voahasina iny e. Omentsika hasina amin'izay izy fa efa voatsiratsira loatra ange e. Ao, zay. Ary ao amin'izay ampio hamono azy e. Fa fatin'iza ry reto ty a? A? Ny vadin'i Mika io reto a. Hitako amin'ny volony lava be io. Ka natao inona tato fa tsy nalevina e? A? Efa naleviny ity ry Dina a. Zay izao mihitsy anie no nandevina azy fa nifongaran'i Mika tany angamba e. Ndry, fa nahoana? Ka hitanareo ihany ireny nataon-dreniko. Tsy fony mihitsy hono io. Dia mety ho izany no nangalany azy. Satriny foana ange hono ny hiara-monina aminy e! Huh, tsy fantany fa tsy natao hiara-monina intsony ange ny maty sy ny velona e! Ka rehefa jembin'ny fitiavana loatra ry Nomena tsy mahalala an'izany intsony aho. Na izany aza diso tafahoatra loatra ka, na hanjary manao ny tsy fanao. Hum, ka ataovy amin'izay ary ny fombafomba e! Dia andao alevo ny ity razana ity ko! Andraso ary e! Iza moa ny anaran'izy ity? I Anita ko! Hay! Ratompovavy Anita! Manomboka anio ianao dia apetraka any amin'ny toerana tokony hisy anao. Any no hiandrasanao ny fitsanganako velona, fa tsy ho ato amin'ity trano ity. Noho izany, mialà ato ianao fa tsy anjaranao intsony ny mipetraka ato. Oay, feo mika izany reto fa nisy inona? Andao aloha jerena izany e! Andao! Oay, io mitsirara eo amin'ny tany io eo tokoa reto Mika. Fa naninona ary izy io? Ity ny rano voasana akia, fafazo an'iny izy. Mika! Mika! Fa naninona ianao e? A? Mika! Mika! Dina. Ie, za indrindra ity ry Mika. Fa, fa lasa izy Anita teo. Efa tsy namantsika intsony izy ry Mika ka aleo handra-piadanana amin'izay ah. Vao ny eo izy ange ny teo e. Lasa nivoaka any. Angamba ho any an-dakozia. Mety mbola hiverina eo e. Tsy hiverina eo intsony izy ry Mika a. Efa lasa niala sasatra mandrakizay. Aleo izy handra-piadanana e. Aza tabatabainao intsony izy. Fa ahoana e? Misarahanareo nga zahay? Tsy maintsy misaraka ny maty sy ny velona ry Mika a. Mifanipaka toy ny atsimo sy avaratra ange izany e. Ratsy fanahy nareo e. Nisarahanareo tamiko ny malalako. O ry Mika a. Fitiavana ny mba tsy hijalian'ny lahy sy ny fanahiny any Italy lesy no nahatonga anay hanao an'izao a. Fa tsy haratsiam-panahy velively akory a. Ka nahoana no tsy nilazanareo talohan'ny nanaovanareo an'izany e? Zoako ange ny mahafantatra an'izany e. Efa fantatray fa tsy hanaiky an'izany lahy ka inona indray no handanianay fotoana amin'izany e? Ilay zavatra anefa maika. Toa ny lafa tsy loza be moa no nateraka iny raha navela nanara-po teo. Aa, tsy mety ny nataonareo e. Aa, na mety na tsy mety a, efa vita iny e. Fa izao, hiaraka aminay handevina ianao sa hidongy koa? Handevina? Eny e! Izay isika vao tena handevina an'i Anita. Talohan'izao mantsy izy mody nasitrika fotsiny fa avy eo nofongarina. Aa, Fa ahoana no nahafantaranareo an'izany e? Fantatra mibaribary tamin'ireny fisehoan-javatra tato ireny anie ry Mika fa mitahiry faty hatrany ianao a! Tsy hisy lolo mirongatra ohatran'ireny mantsy raha tsy misy antony. Lolo daholo izany no nanao an'ireny zavatra hita sy rentsika ireny e! Mbola izy koa no nanosika tao an-tohatra. Na ireny nampivezivezy antsika tao am-pasana ireny koa aza e! Tsy tiany ho aty amin'i Mika mihitsy tsika. Hum! Lolo saro-piaro ange izany ilay izy e! Ka toy ny mbola vadiny ihany tsinona no nitondran'i Mika azoko. Aiza izy no tsy ho saro-piaro? Raha tsy nitadiavana hevitra haingana ange aza mety matin'ny tatiny izay vehivavy miditra ato e! Izy nitahiry azy aza moa efa nofelahany tahamainako. Aa! Fa ahoana tokoa aloha no nahatonga an'iny ry reto a? Efa tsy tiany ny nikasokasohanao taminay nefa nikiry ihany ianao dia tezitra izy e! Ka za koa ve zany nety novonoiny raha izany no fandehany? Rehefa nosakanany foana ianao nefa tsy mety a, tsy maintsy izay no niafarany e! Nalainy ianao ho any aminy mba tsy ho voakasikasiky ny hafa intsony. Nalainy? Ie. Fa nga moa mbola afaka mifanambady rehefa any ka? Tsy resaka fanambadiana intsony izany fa miara-miala sasatra ao am-pasana e! Tsy hisy hifampiahiahy intsony nareo roa amin'izay satria efa mifanakaiky eo mandrakizay. Aa, tsy mety kosa izany e! Izany ve tsy fitiavan-tena? Satria nahoana? Ka olona mbola tokony ho velona no vononako. Izany ve tsy toy ny manao ankasomparana ny fiainan'ny hafa kosa e? Marina izany e! Nefa moa mba fantatrao fa ianao indrindra aza no nanao ankasomparana azy? Olona efa tokony handry am-piadanana izy nefa nokotabaisinao noho ny fitiavan-tenanao. Nahoana ianao no tsy valianao ahy e? Sa izao vao tsapanao fa marina ny zavatra nolazaiko sy nataonay? Aoka fa resinareo ary nomena. Tena tsy nampoiziko. Hay ve na ny maty aza mba mila filaminana e? Matoa ange natokana toerana izy ireny ry Mika a, misy ny antony e. Raha tsy izany angamba tsy nisy nandevina izany ange ny olon-drehetra e. Tsy misy tsy tia ny havany anie sy ny malalany ange e. Fa rehefa maty izy ireny a, tsy maintsy nalevina satria tsy mitovy intsony ny maty sy ny velona. Sady izao ry Mika a, mba fantatr'ialahy koa moa fa mety hahavoasazy eo anatrehan'ny fitsarana izao zavatra ataon'ilahy izao. Tsy eo anatrehan'ny fiarahamonina sy ny razana ihany ange ialahy fa eo anatrehan'ny fanjakana ihany koa e! Ie, mitovy amin'ny mpamaky fasana mihitsy ny sazy miandry azy e! Aoka izay ry reto a! Tena mihoron-koditra marina e! Ka mitsangàna ary dia andao alevina io razana io e! Tsy maintsy vitaina an'io alina izany mba tsy hisy hahatsikaritra e! Andao ary e! Dia ahoana izao ry reto ny fomba hitondrana an'io razana io a? Asa, ahoana ny fomba tondran'ny lahy fony nentina taty ka? A? Ahoana tokoa moa? Zavatra nataonao koa ve dia adinonao e? Ka ohatran'ny tsy tompon'ny tenako izany ange tamin'izany ry reto e. Efa tonga tato an-trano izy io vao tonga saina aho. Fa naninona ianao tamin'izany e? Angaha mamo? Ah, ka tsy dia hoe mamo. Tsy mamo fa nisotrosotro a? Eny e, nisotrosotro tokoa aho aloha tamin'io fotoana io fa tsy mandainga nareo e. Hum, tratran'ny aingam-panahiny tokoa re izy dia io manaonao tao foana io e. Eh, aa, ajanony ihany ry reto izany fa izay handevenana an'ity razana ity aloha heverina. Ka izao ary e, mandeha any nareo roa vavy a, mialoha lalana, fa aleo lanjain'i sy Mika ny razana. Sa ahoana ry Mika? Andao ary e. Dia aiza ny lalana ry reto a? Hum, tonga dia mahitsy amin'iny lalana iny foana e. Ary haingana nareo sao hisy hahita eo ihany ko. Ka maizina ange e, izay tsy mahalala lalana. Izao ary e, Aleo izahay mialoha lalana ary dia manaraka fotsiny nareo roa. Andao lesy ry Jaona. Ndao e! Eh, fio akaiky eo ny vavahadin'ny simetiera. Oay! O ry reto a! Ahoana e? Ohatran'ny nahita olona niserana ange aho teo e! Taiza ry Dina? Teo amin'io lazainareo fa hoe vavahady io ka! Aa, mandrosoa foana fa aza mijanona mihitsy e! Izay hahatongavana eny amin'ny fasana ihany atao. Mivoha moa izao ny fasanareo eo sa ahoana? Mikatona fotsiny aloha izy ao e. Ka aiza ho aiza moa ilay izy ry Ty e? Andao, efa fa ho aiza indray izy e? Ao. Ao ary. Apetrao aloha ny razana dia ampio moa varavaram-pasana. Tsa, ao ary e. Ary efa nitondra jiro moa nareo reto sa ahoana e? Sokafy fa misy ity e. Ao ary letsy e. Ao e, ao. Isa, roa, telo. Zay, zay fa mivoha. Dia, dia ahoana amin'izay izany izao no atao ry Nomena? Ampireto amin'izay ny jiro ry Dina a! Dia aleo ampidirina fa mandeha ihany ny fotoana. Efa akaiky angamba izao ny misasakalina e! Ka andraso ary e! Hum, tena tsy vorehetro mihitsy ry reto ity a! Hay, mafy loatra kosa ny fitsokan'ny rivotra raha fa takotakoina e! Eto aty anaovako azy e! Izay, hitanao izany? Nirehitra izy rehefa notakotakonako. Andao hiditra amin'izay ary e! Nareo roalahy no mandeha aloha a! Dia tsilovinay avy ato aoriana. Mandeha any lahy aloha ry Mika, eo aloha lahy. Midina elah mandray avy any ambany fa aleo atolotro ny razana e. Alefaso re fa aza irozanareo roalahy mifanjana eo a. Mandehana lesy ry Mika fa elah no mahalala ny ao a. Le tiako hono lesy a. Ka izany ko. Atolory ary le izy e. Tsy atolotra izany fa miara-miditra any isika manatitra azy e. Mbola misy resaka atao ange ao rehefa tonga ao e. Andao ary e, andao ko. Oh, reto a. Inona e? Misy tadio be nge izany e. Oay, maty ny jiro. Misy zavatra mangatsiaka be koa any amin'ny tongotro any izany a. Mihaza hatrany hatrany amin'ny soroko sy ny tendako any ko. Ratompovavy Anita, ato no toerana itoeranao ka aza manarakaraka ny velona intsony. Mandria am-piadanana. Hitanareo izany? Mijanona ny rivotra. Ampireto amin'izay ny jiro ry Jaona a! Ndry, ary toa tsy misy mihetsika nareo. Inona no mbola andrasana e? Ireto mpifankatia mifanondana ireto ka! Tsy hitanao angaha izy ireo? Fa, fa ahoana ry ty zao ry Mika a? Aleo lesy ny maty vadin'ny maty a! Fa ny velona kosa ho vadin'ny velona, sa ahoana ry Dina? Asa! Raha manaiky ny maty. Mety hanaiky izy satria efa napetraka amin'ny toerana sahaza azy e! Izay safidinareo roa sisa atao e! Aa, vonona ny hitia an'i Dina ry Nomena raha manaiky izy a! Manaiky ary Mika raha tsy ampirafesinao aminay velo sy miangatra intsony. Ianao no tiaviko mandrakizay ry Dina. Angatahako lalana amin'i Anita eto mihitsy izany ka matokia ianao fa tsy ataoko rafin-dolona avelo intsony e. Fa rafin'olombelona ô? Sanatria, tsy hirafy amin'iza n'iza fa tompony tanteraka. Eny ary koa.